Ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Azaho hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fiparihan'ny valanaretina koronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny maimaim-poana, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny koronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus. Misokatra ho anao hatrany toerana fanaovana vaksiny miady amin'ny coronavirus ao amin'ny Anse Saint John Bosco Ankorondrahana isaky ny zoma sy ny sabosy manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 4 ora. Hitanao avokoa ireo karazana vaksiny misy eto amin'ny firenena: Janssen, AstraZeneca, Sinopharm ary Pfizer. Misokatra ihany koa ny fanaovana vaksiny fatra fanampiny araky ny vaksiny vitanao. Arovako ny tenako, arovako ny hafa. Madagasikara manamafy miady amin'ny coronavirus. Olty bainina mba mila fanampiana lesy Ahoana lesy? efa akaiky ny Saint-Valentin dia mila mitady fanomezana sady moderna no raitra no mampiray anay roa kokoa hatrany Zay ihany kalma amin'izay ary. Amin'ny Saint-Valentin araroty fa misy fihenam-bidy hatramin'ny 20 isanjato ny smartphone eny amin'ny toeram-pivarotana Orange. Sady mbola mahazo bonus cadeau P-Connect 1,5 gigaoctet ihany koa ianao. Tolotra manankery hatramin'ny 14 febroary. Fitiavana bebe kokoa hatrany miaraka amin'ny Orange. Orange. I feel good! Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana amin'ny vatana amin'ny fomba mivatambatana. Bavaray feo dimy. I feel good! Miarabanao toko, miarabanao Ndriamatoa izy mo. Ja, miaraba sikareta toko. Efa ela tsy nitentetso no sadidin'ny olona loatra. Izy. Betsaka nefa mahafantatra. Betsaka mbola tsy mahafantatra. Tena aminareo mivantana ito. Manandafira kotan'ireny. Manandafira kotan'ireny. Misy antony ny tenenako. Efa lasa ianao nefa noatra ny verina indray, misy antony sa? Matetika atao anatin'ity fandaran'ity. Zay ny tena tombony. Izahay efa lasany no miverina. Manana anjara ato amin'ny feel good. Ary miresaka ny zava-misy ankehitriny. Efa mpiverina matetika eto zany deba. Deba zany afaka miverina. Deba zany manivelany ary. Na any anatiny ary. Na any ambony any ary. Efa mifankahita amin'ny namanao any zany ianao. Betsaka ny tsy mbola hitako hatramin'izao aloha. Tena tadiaviko aloha zany. Modeste rera sokatra. Mbola tsy mifaninamiko hatramin'izao. Fantatrao zany? Ilay mpianatra maty tany Ambalafato amin'ny 72. Mbola tsy hitako. Za tsy mieritreritra hoe matezina tsy. Misy olona niady taminao ve hitanao tany? Efa miompona Nataoly ihany. Efa miompona Nataoly ihany. Na izahay ambany retilera ary mifanena. Miompona ihany. Fa izy mifono. Tena mifono izy. Naraha tamin'ny folombavany. Ka dia izay niresana eto aloha rosona angambany tena. Ie, raha miverina kely tsika tamin'ny tsy milalao voromaty ny MFM. Tamin'ny 72 ianao nitolona. Tamin'ny 72. Ary tamin'izany 72 zany dia tena nitolona. Za zao ny isan'ny fatotra menoty. Ary nivoaka tamin'ny gazety. Zao moa lalahy efa lasany. Efa tonga tsara an'izy. Fa izy mbola maka-toerana ero. Ary izy mbola miandry ihany izy izany verina. Resaka be nareo any zao. Be dia be zavatra notaniako azy. Satria izy niaro an'ireny be dia be mpanao politika teto ireny. Izay ny resaka teto izany ihany aloha zany ina. Namorona tarika. Tamin'izany ianao zany isan'ny tedinareo tsara tamin'ny 72. Tsy tadidinareo satria nareo mbola tsy nitsinina. Mbola tsy tao katsaka akory nareo tamin'izany. Mbola tsy voatavo tsy tsinina tsy nifandraka. Tamin'ny 72 zany nisy tarika maleo. Tamin'ny 72 nisy tarika nanary. Erateny. Fa misy tarika anankiray ny fononay tsy nentina lasa. Izy io? Sylvain Roland. Sylvain Roland. Sylvain Roland. Fa izy? Fa Sylvain Roland. Zany Sylvain mitarika antarika. Fa le Roland miaraka aminy eo. Satria telo mpikambana Sylvain Roland. Le telo miaraka aminy eo. Dia anankiroa miova foana. Miova foana. Zay nanao Sylvain Roland. Tamin'ny hira tamin'izany sa? Tamin'ny voalohany zany zao teo. Tamin'ny fanombohany teo. Dia Germain Solalan teo. Sylvain de Germain dia Olala. Mba sy vohira kely tamin'izany? Hira fononay ohatra misy ny influence. Ohatra hoe tandreminareo zay zatra mametaka. Tandreminareo fa ivonina izahay. Efa ampy anay ireo aty saritaka. Nampianarinareo ka efa hainay. Efa lesona ho anay ny fanjakazakana. Zao izahay efa mahatsiaro tena. Ary efa rakatray. Hainareo zany rakatra zany. Fiteny taloha zany.
hoe sirika ianareo zany sirika zany kobo ianareo zany kobo zany tratra sady efa rakatray ny lalako ombany avelao izahay avelao fahazavevena ireo taninay avereno aminay ireo vatonay avereno aminay ny volamenanay avereno aminay ireo nosy kelinay avereno aminay sura nama avelao avy zao avy ekena rabary avelao rava zay rava tsy ekena itsony zay mitady hofavy izao zahay niova loko niova tava fa tsy niova loko niova tavy niakatra fitsarana ianao tamin'izany mba resarasao izany avocat izany niakatra fitsarana zay mandrerimay tamin'izany ny avocat Robert Badinter ianareo izy ny Robert Badinter avocat frantsay tamin'ny miaro an'ireo libéral zany ny karazana olala taloha zay tonga teto ny mpavan'olalana tamin'izany namana Ramakasoavina namanoa ary ny mpanohana mazava ho azy ry namana rehetra ry Zaka ry Gilbert rasaka sy falana Zaka tsy fantatrao mamizaka Zaka koa efa tsy eo koa fantaniana faranao ary sy manenina inanao malama zanako iny zanako mazava tsara zay mazava tsara zay fa zao raha mbola samy niakatra raha mbola samy mitsaraina raha mbola ny tenin'ny zavatra tena mamay za no tena nanao azy fa nendry malamy reny ty lalonjazy reny fa zazadino fa mahery lanto mafana izy taloha tena mpiresaka so izy vomalama fa izy mbola manana esprit libéral MFM mandadany MFM izy MFM ny faly zany ianao zao mahita anazy amin'ny zavatra ataony ijerany endriko tsy mba faly zany mitsy kirikirina ny betsaka misaotra betsaka nareo tompoko mandavra kotanirina I feel good. Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana vavaray feo dimy. I feel good. Inona montsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava efatra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandarana nefa dia tsy miala mizaha zay mandeha vahiny zay manasa olona alasinainy karazana lavilaka misy masaboty manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foany mahasana ny tontolo mpiainanao Orange. Manina fa misy le rangaha anankiray iny miseho télé foana izy tato ato indrindra moa tao anatin'izao rivodozy zao de ny azy ny kasibosy maintimainty ataony eto ambany soka eto fa rehefa tena atao gros plan le télé zany jerena tsara ay volombavan'le rika le izy fa tsy kasibosy le rika miseho télé mety ataony ambany ay volombavan'le rika izy fantatrareo ngamba zany olona tena ko zany anona le izy Paolo Emilio en bien GRC Paolo Emilio mpitondra karaoke ohatrany le bandy docteur Zibe tao mikakakaka ambaka jereko le ry tena ohatrany docteur Zibe ty bandy rehefa nanatona ndray ako ay le kasibosy mainty indray le riny eo ambany ohatrany laty mandeha gnila zao tabitabinao ny saina tsy maintsy mbola mandeha any amin'ireny olona zay niaramboiny reny dia mankahery ianareo rehetrarehetra indrindra moa fa ianareo zay mety ny akabeazanareo mety tsy afaka mihaino an'ity radio ty ankoatr'izay dia niarahaba no atolotra moa zany aloha sy ny firarentsoa amin'ity andro talata ity fa fialantsiny tsy maintsy atolotro ihany koa satria elaela tsy teto elaela tsy teto amin'ity radio ty no ny antony voalohany aloha ara-pahasalamana no ny antony araka asa ihany koa satria de nisy ihany koa akoatra ny asa mandraharaha zay mila fanenjekenjehana etsy ero amin'ny lera rehetrarehetra mihitsy nisy firavana tamin'ny 2 ora sasany maraina ndray mandeha ary nisy ihany koa ny asa zay natao ivelana Antananarivo nandritra ny andro vitsivitsy ivelan'ny Grand Tana fa tsy tena hoe tany amin'ny faritra akory fa tato anatin'ny faritra Analamanga ihany ivelan'ny faritra Grand Tana satria misy ny antsoina hoe Grand Tana zay vitsy pahalala ihany fa ny Grand Tana dia ity Tananarivo ity Analamanga ihany le izy fa atao anatin'ny tana voalohany ny tana Atsimondrano tana Avaradrano ireo no tena antsoina hoe Grand Tana
de zay rehetrarehetra zay ny fangarongatao ny fahasalamana moa manao eo ihany na za zay miteny aminareo zao tena tsy mbola ao anatin'ny 100 loatra ny tanjako sy ny fahasalamako ny tanjako efa eo ihany efa miverina soa matsara tsy fantatro na coronavirus na tsy coronavirus nazo fa za fotsiny efa mahamahana maheno fofona ihany maheno tsirokanina foana mazotomana fa nisy ny narety tenda ny kohaka gripa zay hoe sao de mba tsy gripa tsotra ty fa tsy nitretena corona aloha izy fa nitretena aretina gripa ihany hatram'izao mbola tsetsitsetsina ny orona fa atao ahoana fa enkane mba memsava ny arety tenda efa sitrana tanteraka mihitsy efa sitrana soa matsara arety tenda zay misy fikana torony olona hoe fitsaboana gripa faran'zay aingana ihany koa ka mba hatoroko anareo fa za tsy nanandrana fa tena zay ny teny rehetrarehetra de hoe io ny tena naomby ary hatramin'ny fitsaboana le coronavirus tamin'ny taona 2020 iny sy tamin'ny taona lasa 120 iny dia manao dité citron no atao zany hoe ranona citron eran'ny sotro kely ny dité ray kopy de asina karbonetra atsasaky ny sotro kely ny dité de asina mamina amina tantely zay rehetrarehetra zay fa io mandrondrotra ohatry ny feralgan rehefa avy eo de iny no atao rano atao dité sotrona zany iny fa vetivety hoy zareo de miafana ny gripa ary toa ohatrany mahomby ony izy io na itsaboana an'ilay covid-19 fa mba andramo ihany raha ohatra ka mahatsapy ianao fa tsy hahafaty ratsy ony ny tsirony ratsy ny tsirony fa de efa mampitandrina aloha zany zavatra mahasitrana ratsiratsy daholo afatsy ny misy olona tsy tian'lizy mihitsy aloha de tsy mihinana misy ro zay milay be mampite sotro ny vitamine C reny koa milay koa ny vita calcium sy namany reny ino koa le anankiray le magnesium sy calcium mitambatra ny biofarm arabe ny tsirony mampite sotro foana ary zay no mahatonga azy hoe aza atao akaikin'ny ankizy fa raha hitany io sotro de zay ny amin'iny ny saina tsy maintsy mandeha makany rehetrarehetra aloha zany ohatra anazy zany tena mahatsapy le izy ny azo allergie zany nefa de efa mifangaro le izy satria nisy sery de nisy ohatran'ny gripa kely de zany feoko zany nefa raha sitrapoko satria matanjaka tsara ihany ako mihira de tiako tazomina am'zany ny feoko tena zany mihira tena zava-baovao rehefa manao feofeon'ny salomon sy mety tsara le izy fa tsy mety afaka le izy de rehefa tena mijerena misy ohatran'reny le hoe végétation reny ato zany de ny fanafody hoaniko moa am'zao zany tsisy hevitra koatrany hoe tsy maintsy reny alerany nohanina zany hoe antihistaminique anti-allergique sy ny sisa fa ny hoe courbature sy ny fiverenany tena matanjaka mbola eo am-pitsapana io hoe ohatrany ahoana satria ny zavatra tsapa taorenana ny fahavoazana amin'ny corona raha vao misy sery sy gripa sy anina dia sarotra mitaiza tena am'le aya za tena miayay foana zao za zany aloha tokony anao an'le 3e dose io zao miandro fotoana kely fotsiny satria tsy hitana le an'le karatra hita ihany le karatra ny farany de ay tsara pirina loatra le izy de firarina no atao atsika rehetrarehetra aza marary azafady afaka atao siramamy tsy fantatro tantely aloha ny tena olona anankiroa samy hafa tena avy ny anankolafo samy hafa ary ny anankiray azy zany rehefa resaka fahasalamana de allo tantely foana tantely ny tena ara-pahasalamana kokoa noho ny siramamy ny olona anankiray aza dokotera malagasy monina sy mipetraka any an-dafy no nanome an'le sosokevitra zay anao zay ho ny israeliana ninona fitsaboana tsy fantatro aloha fa dokotera malagasy zay monina sy mipetraka any frantsa any no nanome sosokevitra an'zay israeliana zany fitsaboana zany eny tsy haiko zany fa de hoe mba andramo aloha za tsy nanandrana ao tonga de efa miteny fa za tsy mbola nanandrana satria mbola mahatsapa ny tenako hoe mbola tsy tonga am'zay fetra zay zany ny fahasalamako de nataoko teny amin'ny mahazatra ihany ry feralgan sy ny namany reny de le vitamine C ny zavatra reny de mihinambara tsy nihinana antibiotika mihitsy na satria tam'le aretina tenda kosa nampiasa an'le hitanao le mivarotra zavatra amin'ny alalan'ny internet vantoline fa tsy vantoline le izy ka fa le fanafody tenda anaran'zay fanafody tenda zay Anginovag zay ampitsitra ao ka rehefa nyvakina ny soratra ao anatin'le izy sady mitsabo ny resaka afta le izy mitsabo ny resaka angine no sady antibiotika ihany koa ka noho zany tsy nila antibiotika le tapany manga zany fa tonga de iny zany de efa nety taminy nandritry ny 4 andro 5 andro teo le fitsaboanan'le izy kosa aloha na izany naty zany aza fa de sitrana tena tsisy mihitsy izy am'izao fotoana zao iresaka momba ny omda angambany zay tsy ho ataoko lava raha araka ny azoko ny atao fa de nahatonga resa be ity omda ty tato anatin'ny andro vitsivitsy no ny antony fiaraha-mahalala angamba tsy ho apatsihivina tsony fa nisy eny tsara apatsihivina ihany moa zany
nisy ny fanesorana tamin'ny toerana ny Italieny eo amida teo aloha Ihaja Ranjarivo izay rehefa resahana ny artista rehetra zay mahalala azy dia mitonona fa namany Ihaja daholo. Eny, namany Ihaja daholo isika rehetra zany hoe zao raha hoan'izay mahafantatra ny Ihaja zany satria Ihaja dia olona tsotra sady mora ifandraisana no rehefa hitanao eny amin'ny arabe izy tsy hainao mihitsy Italieny zavatra zany. Ka io tena normal hatreto aloha tsy mahita olona hoe fahavalon'ny Ihaja, tsy mahita olona hoe miady amin'ny Ihaja, tsy mahita fa saika namany daholo ary izy olona mora resana zay teny resaka hoe fanesorana ohatrany hoe misy zavatra ratsy zany tao anaty tao nisy hoe tsy fanatanterahana ny andraikitra tokony sahany anoany kokoa angamba le izy satria eto aloha dia tsorona fa ny fametrahana olona nefa navena ny fametrahana olona amina toerana ohatran'ireny sy ny fanasorana olona amin'ny toerana ohatran'ireny dia zo sy andraikitra ary adidin'ny ministra irery ihany. Zay le izy. Zay no antsoiny zareo amin'ny teny hoe prérogative ny ministra izay zavatra izay. Ka noho izany izy irery ihany no tena mahalala zay antony ametrahany ny olona io. I Francis zao dia tale generalan'ny kolotsaina zay marina fa tsy mifandray mivantana amin'ny tsy eo ambany fiahian'ny fitaliavana ambon'ny kolotsaina zany ny eo amida fa eo ambany fiahian'ny ministra avy hatrany mihitsy zay soloin'ny sekretera generalan'ny ministera tena. Ka ny lalàna no mametraka anio lalàna zay misy numéro zay le izy fa tsy saditiko mialatsiny aminareo juriste fa 95 tamin'ny 1995 zany io lalàna mipetraka hoe ny ministera no miandraikitra ny fandraharahana mikasika ny fitakina ny zon'ny mpamorona eto Madagasikara. Ny fanjakana ozy izy leo anatin'le lalàna io ka ny fanjakana anisan'ny miahin'io voalohany indrindra dia amin'ny alalan'ny ministera. Raha ohatra ka hoe ovaina anga io lalàna io zay mbola tsy maintsy mandalo akolafiny zavatra maro samihafa zay vao tsy misy idiran'ny ministera intsony fa raha mbola io lalàna io no eo dia ny ministera no miandraikitra fametrahana sy fanesorana ny talean'ny orinasa mpanjakana anankiray miankina amin'ny ministera. Reny ny antsoina ina sampandraraha ny filaza azy fa tsy orinasa sampandraraha-mpanjakana miankina ministera dia organisme rattaché zany toy izany zany ireny ORTM reny zay organisme rattaché miraikitra amin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina dia ny ministra no manendry ny filoha ny tale generalan'ny ORTM ary ny ministra no manala ny tale generalan'ny ORTM. Toy izany koa ny talen'ny TVM sy ny talen'ny RNM ny ministra daholo no manendry an'ireny sy manala an'ireny. Ohatr' zany mazava azy ty ny ministra zany mahafantatra zay antony zay fa naizanaty zany aza rehefa nisy ny audit zay natao tao satria tadiditsika tsara nisy audit nandeha teo dia nisy resabe ihany koa tam'izay audit zay marina fa tsy nisy halatra be vava akory tao zay koa aloha dia ialany zay lainga zay satria misy olona miteny nisy vola amina miliara hono tsy hita zay nanjavonany tao hoe tsy nisy zany tao anatin'le audit tsy nisy zany ary tsy nisy vola very ka hoe nanjavona tao anatin'izay tsisy toroa zany tao ka hoe anisany antony nanasorana n'lay taleany eo amida tsy zay le izy fa ny zavatra hitan'lay audit dia hoe misy fitantanan raharaha tsy mandeha amin'ny laoniny ao satria misy zavatra tsy mazava maromaro ao zany rehetrarehetra zany miampy an'itsy ny ampy any zaroa ny ampy any ty zay tsy ho azoko tenenina etoana ary anisan'ny zavatra mampametra-panontaniana n'lay tale ny sorata amin'ny toerany hoe fa inona loatra dia na izaho aza tsy afaka ny miteny any aminy hoe noho ity antony ty noho ity antony ty fa dia no ny fahafahan'ny ramoto ministra irery manapa-kevitra hoe aleo ary noho fitambaran-retsoretsoretsoretsoreto dia horaisina fanapa-kevitra fa leo izay sorona.Tsy voatery amaly koa nefa le zavatra anapiko resaka kanefa Madagasikara ray manontolo tsy hoe meno an'ity rivotra ity dia ho azony amin'izay momba ny eo amida zany rehefa avy eo ny eo amida zany dia najoro ahaka ny resaka zoan'ny mpamorona amin'ny ankapobeny zany ny resa be samy hafa sy ny polemika eo amin'ny samy artista dia orzalahy antsika samy artista zay rehefa tena tsy roboka ianao hijery hoe ahoana sy ahoana ny fandehany dia aza avy any lavitra any miteny hoe kizay raha zao ny antony tsy idirana sisy
tsy any zany resaka misy an'ireny bandy roa artista le mininana malamy reny reny zao le tsy netiniditra satria tao am'le hafanana be an'le mahazo contrat be le malaza be le rony de mieritreritra izy fa hoe sarotra be za vahoana idirako fa ohatra nahako manokana zany zao ohatra efa nazo fanazavana za zao mananamana maro zay misy zokinjokiny misy andrindandriny misy ny Andriatsimbazafy misy ny Samuela misy ny Dadamaleo misy rehetrarehetra fakalale misy ny Luka Sefo mitarika Joary izahay dia anisany efa nahazo vola tao amin'ny Omda noho izany tsy hoe vola ino fa volanay ihany io de rehefa mitantana ny Omda zany ny Omda de mitantana ny vola ampidiriny artista mba hahazoany tompony sy ahafahan'ny Omda miodina hiasa ho an'ny artista indrindrindrindra ny zavatra antanina ny fanamariana omeko tamin'ny 5-10 tsy tadidiko taona lasa tamin'ny fotoanan'ny Sarbakoly le ramatoa lehibe Sarbakoly no tompona andraikitra Ambohibe tamin'izany de efa niova izy io de nisy olona napetraka tao io olona io de avy niasa teny Ambohibe tao Tsaritany teny de nitantana an'io izy de no nitao izy de ozy le olona io tena marina raiko tiako za amin'ny cartographie ary zany nalefa tato aloha de io olona io niditra de mivoaka de naverina hiaja zany hoe ho anay mpanakanto aloha zany zay tsisy idirany politika tsisy idirany gouvernement tsisy idirany inona aloha tahaka an'ireny hoe fédération ny baolina kitra reny le izy de rehefa avy eo misy ministera amiteny hoe miala président fédération ohatra zay fahitanay raha izahay fa ny ambadika rehetrarehetra sy ny resaka samihafa ara teknika sy ny sisa io zany le misy karazana dualité kely tsy ho azon'ny artista mihitsy raha ma-artista anazy ohatra dia tiako raha ohatra ka concerné tao anatin'ilay dinidinika hoe ao alana ny talen'ny Omda fa zany hoe ny tsara marina aloha de izao be de be ny artista tsy mahafantatra ny Omda ka indrindra moa fa ny olon-tsotra satria ny olon-tsotra koa de tsy mahafantatra tsara ny antsina hoe Omda ty fa mpanao ino ty Omda ty fa inona ny ataony Omda io ny fanalavana azy aloha office malagasy amin'ny teny malagasy mihitsy fa ny office amin'ny teny frantsay de droit d'auteur zany hoe sapandraraha miandraikitra ny zony mpamorona izy io ka vola io antsina hoe zony mpamorona io zany hoe ianao mihaino hira ianao mijery mamaky boky ianao mijery film ianao mijery hosodoko mihaino tantara amin'ny radio dia tokony handoa vola ianao satria iny fahafinaretanao iny lay vidina ny antony de zao nisy namorona io zavatra azahoanao hafinaretana io ka omeo ny anjara volan'izay olona zay fotsiny atao hoe droit d'auteur amin'ny ankapobeny fa io de misy sapandraraha tena misy mandeha mikimaky gauche droite mihitsy marina ve Francis misivana ahoana eo amina resaka famoronana misivana avao amin'ny Omda hoe artiste tsy misy an'izany amin'ny Omda mandresatra renao de ataonao amin'ny Omda de ve misy mandefa tsy andraiky ny Omda mihitsy zany zavatra resatra nandefa rivotra ianao ary fandaranao mandefa hirana maleo tsy misy sivana zany mihitsy ka zay ataonao ka eritreretinao fa ankafizin'ny olona ty raha ohatra ka ataoko ary mety azahoako vola de apetraho any amin'ny Omda 7,000 eo ny mpikambana mahery ny mpikambana amin'ny Omda am'izao fotoana zao indrisy fa olombitsy ihany no tena mahafantatra tsara am'ireo 7,000 reo hoe inona tsara ka ty Omda ty fa na ireo miditra mambrany Omda aza tsy mivaky lohan'izay Omda akory rehefa nisy zao resaka zao mandeha ny etseroa akavisy akavanana ary nasa nisy ny kolakolafina de misy karazana artista mihitsy miteny manoatra zao zay tsy te lalany zany fa aferinareo any zany ataovy zay ataonareo any na apetrakareo na soronareo ataovy any zay ataonareo any fa tsy de olana aminay loatra zany zay zavatra zay fomba fieritreretana zay zany de anisan'ny anomezako tsiny an'ireo namana ihany koa satria ankehitriny rehefa tena ho tendrena zany ny tale vaovao satria isaorana ihany koa ny tale teo aloha zay niteny fa zaho izy tsy hidongo toerana efa nanambara izy fa tsy hidongo toerana ary tsy hifikitra amin'io mihitsy satria efa 20 taona kosa izy no teo dia mba mahatsapa izy ary mahatsapa koa ny ministera ary anisany tena antony lehibe nahatsapany natonga ny fanasorana azy zay hoe aleo mba solona olona hafa ndray kosa aloha mba hitondra ainga avao hitondra rivo-baovao ho an'ny fanavaozana ty Omda ty fa efa 20 taona io tale io ny teo dia mba eritreretana fa efa niova mihitsy ny zava-nisy tamin'izany 20 taona lasa zany mitamy zao 20 taona izao satria ireo mpihira tanisao zay mpihira malaza sy alefa nyty radio ty am'izao radio de jeune filazan'ty radio ty tanisao ireo mpihira malagasy ny tiako tenena ireo mpihira malagasy malaza am'izao fotoana zao zay alefa nyty radio RDJ ty 96.6 FM tanisao dahola fa ny akabeazan'ireo artiste reo na izy
tsy mambrany amin'ny da akory tsy te hiditra akory izy na izy mambrany amin'ny da fa tsy te halala akory ary tsy mbola hitany akory le artiste reny tena fa tsisy na miditra ao zay na tsy miditra otra mitovy ihany le zavatra iainanay zay zavatra zay ny tena nomezako tsiny zareo tsiny le fanazavana fanampiny manko ny olana rehefa tena maro de maro le hoe tsy mirotsaka izahay satria zao de lasa makany amin'iny le iny indraindray le marina sy rariny tsy hitsiny nefa ny fanazavana raha pahatsorana ny teneniko anareo zandry zay auteur tsy mampiova ninina amin'ny zava-misy ao anatiny eo amin'ny da io na misolo impolo raha ohatra ny tale fa misy zo ohatranazy teneniko zay mihitsy zay misy bande auteur any miteny ahoana ty zay la efa nahazo vola tamin'ny amin'ny da ohatra efa nahazo vola ahoana ao zara mandray vola amin'ny da foana satria le volany mipetraka ao ary io na tsy mambo raha renao ohatra namorina hira zao Larisa tondra ny lohateny hoe za mba hitondray le tsy mantamanta de efa ao le volanao zay misoratra hoe Larisa fa ianao mila miditra mpikambana anao io fa tsy hoe lasan'olo kafako apiko zay fanazavana zay tsy hoe ao avy hatrany ny volanao raha namorokina ianao tsy fa raha nandeha radio sy nanovanao fampisehoana iny hira iny Hé, tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, motos, scooters, taxi-b, camions et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. raha tonorana vricule ny olontiana amin'ny Saint-Valentin Aigle d'Or dia tsy manadina ireo mpifankatia ka manolotra porte-clé vita amin'ny hoditra miendrika fo mahafatifaty ery ho an'ny mpanjifa ninona karazana kiraro vidianao na talon ho an'ny madame zany na kiraro mihaja ho an'ny ramse na kiraro fitondra amin'ny andavanandro ireo kapakapa eny fa ireo modèle fotoloza vaovao ary tolotra manakely ny fito hatramin'ny 20 febroary ihany ko miazakaza aingana ary any amin'ny magazay any amin'ny Aigle d'Or no misy fanomezana tsara indrindra ho an'ny Saint-Valentin. Aigle d'Or, manandratra avy antsika. Manana olana amin'ny fitaovana momba ny herinaratra ve ianao sa te hanavao fotsiny hatramin'ny 15 ny volana febroary araroty ireo tolotra miavaka isaky ny vidy entana momba ny électricité, matériaux d'étanchéité, outillage ao amin'ny Bricolande, ampoule, appareillage électrique Ingelec, matériaux d'étanchéité Soudal, ao amin'ny Bricolande entana tsara kalitao, mateza no mora ampiasaina. Araha tsy te hivoaka amin'izao fahavaratra zao dia midira ao amin'ny www.bricolande.mg dia aterinay ny entanao. Tolotra misy fepetra. Bricolande, tout pour l'habitat. Fa inona mbola ataonao ao tareto sika Fatarany amin'inona? Ka andeha hividy ireo ranomanitra Aigle d'Or Ranomanitra Aigle d'Or? Efa tena misy ka efa tsy nofontsony. Tsy manofy ianao. Ranomanitra roa vaovao be no nofokariny Aigle d'Or antsika. Natao an'ny lehilahy ary mety ho an'ny vehivavy ihany koa. Zato isanjato vita malagasy, zato isanjato Aigle d'Or miaraka aminao isan'andro. Ny ranomanitra sahy voaravaka ny andro miavaka ny azo, maneho fahasahina, hery sy tanjaka. Ary ny ranomanitra lafatra, hanitra manaitra, mariky ny famirapiratana sy ny firendrana. Ranomanitra tsara kalitao, azonao mividy ny 7,7 ariary monja. Hitanao eny amin'ny magazay Aigle d'Or. Tongava aingana sady ity ny fanomezana tsara indrindra ho an'ny olona tianao. Aigle d'Or, manandratra avy ny antsika. Simba ny fiara, inona no atao? Misehatra amin'ny fitaterana olona na ny entam-barotra ve ianao? Arovy mitatitasy ny olona na ny entana entiny. Ataovy teny izao ny fanamboarana rehetra ilaina hiatrehana amin'ny fararan'ny fitaterana. Aza matahotra, ny banky dia vonina nampianao amin'izany ary mety azo fihenam-bidy amin'izany vola hatramin'ny 50 isan-jato ary ianao. Eny, mety mihoatra izay ary. Fanomezana be ihany koa ny famerenana satria rehefa mandeha tsara any ny tsena vao mamerim-bola ianao. Aza tara zalahy antsony 03203 555 44 na ny 033 50 555 44 na ihany koa ny 034 14 555 44. Accès Bank, Souteri. Ne ratez pas, des sites de vaccination contre la Covid-19 sont ouverts à Lens and Jumbo Score Gourdan tous les vendredis et samedis de 9h à 16h. Vous avez le choix sur le type de vaccin qui vous convient. Janssen, AstraZeneca, Sinopharm et Pfizer. Les doses de rappel sont également ouvertes selon votre statut vaccinal. Ensemble, vaccinons-nous contre la pandémie coronavirus. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer.
Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Bledi lait croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Satria samy manan'olona iray tena manan-danja isika satria isan'andro dia afaka mampatsiahy azy izany isika satria ireny fotoana mamy ireny dia mety iseho n'aiza n'aiza ary amin'ny fotoana rehetra ary satria ny fizaran'izany eo no mampamiratra kokoa ireny fotoana ireny amin'ny Saint-Valentin miaraka amin'ny Bevty mahazo en 20 minitra makany amin'ny numéro orange iray amin'ny sarany 700 ariary azo ampiasaina mandritra ny 420 ora antsoiny 224 étoile 3 étoile numéro ilay olo tianao tolotra hatramin'ny 17 febroary fitiavana bebe kokoa hatrany miaraka amin'ny orange. Orange. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Inscrivez-vous pour le nouveau semestre. www.cnam-madagascar.org 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. Ary raha tolorana avricule ny olo tiana amin'ny Saint-Valentin Aigle d'Or dia tsy manadina ireo mpifankatia ka manolotra porte-clés vita amin'ny hoditra miendrika fo mahafatifaty ery ho an'ny mpanjifa ninona karazana kiraro vidianao na talon ho an'ny madame zany na kiraro mihaja ho an'ny ramose na kiraro fitondra amin'ny andavanandro ireo kapakapa eny fa ireo modèle fotoloza vaovao ary tolotra manan-kely ny fito hatramin'ny 19 febroary ihany ko miazakaza aingana ary any amin'ny magazay any amin'ny Aigle d'Or no misy fanomezana tsara indrindra ho an'ny Saint-Valentin. Aigle d'Or, manandratra avy ny antsika. Fotoana izao hijerena no Vegas ao amin'ny boky Canal Plus. Koba feno manolotra ora manao. Koba feno ilay hery ilainao. Katoka any amin'ny valora eto Madagasikara. Manolotra ny araba tompo lasy tompo vavy ary manasantsika rehetra anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTG amin'ity maraina ny 8 febroary 2020 sy 2020 ity. Makasika ny resaka rivo-doza Batsiray no andehanamboantsika ny fampahalalam-baovao tsy maintsy arenina tanteraka ary faraka izay aingana ireo fotodrafitrasa politika tanteraka noho ny fandalovan'ny rivo-doza Batsiray hoy ny filohan'ny Repoblika nandritra ny fandalovana sy ny fidinana ifotony tany Mananjary sy Manakara iny tamin'ny andron'ny omaly iny. Isan'ny tena nitondra faisana tanteraka tamin'ny fandalovan'ity rivo-doza ity moa i Manakara sy Mananjary. Ho an'ny Mananjary manokana dia politika tanteraka ny hôpitaly be, ny trano-panjakana, ny fiangonana ary trano ho an'ny vahoaka maro no simba sy rava vokatra izany ny fandalovan'ny rivo-doza Batsiray izany. Janona amin'izay resaka rivo-doza Batsiray izay hatrany itsika tafakatra 220 no namoniainy araka ny taremarika ofisialy nomeny teo anivon'ny PNGRC tamin'ny andron'ny omaly iny. Isan'ny tena vomafy tamin'izany iny Fatikongo ifitovinany Ambalavao ny tatratrany vakana karatra eny hatrany Nosy Varika hoy hatrany ry zareo teo anivon'ny PNGRC. Makasika ny resaka angovo noho ny fandalovan'ny rivo-doza no nahatonga ny Enelec izay orinasa miandraikitra ny famatsiana ny jiro sy ny rano ao Toamasina miaramiasa amin'ny JIRAMA. Fanahinany amin'ny mety fahasomban'ny fitaovana no nanasorana izany fitaovana izany ka nitarika ny fantapahan'ny jiro tao Toliary araka ny fanazavana nomen'ny ministra Andry Ramarson Omaly. Efa ho averina apetaka io panneau solaire, io centrale solaire mamatsy ny herinaratra amin'ny andro atoandro ao Toliary io. Efa andala panamboarana ihany kosa ireo milina roa izay everina fa hamatsy any Toliary sy hamany olana amin'ny famatsiana jiro amin'ny andro alina hoy hatrany Andriamatoa ministra. Pejin'ny politika mampahery ny mpiray-tanindrazana indrindra manoloana an'izao voina mahazo ny any amin'ny faritra atsimo ny nosy izao taoriany ny fandalovan'ny rivo-doza Batsiray iny ny avao amin'ny Rodobe ny mpanohitra na ny RMDM miantso ny malagasy rehetra mba hanao
fikava-mahatratra amonjy ireo mpiray-tanindrazana any amin'ny faritry ny tapany iny. Aleo isika avy hatrany no tonga dia mandray andraikitra sy mifanampy fa tsy andro favalatsaka avy any ivelany hoy hatrany ry zareo teo anivo ny RMDM. Ny resaka kidanapinina eto Antananarivo raha tamin'iny andro ny omaly iny dia zanaka karana iray zazalahy kely eo amin'ny fito taona eo no nisy nakankeriny tery amin'ny faritry Ambodivonikely alarobia iny tamin'iny omaly ny atoandro iny. Manao antsoavo araka izany ny fikambanam-be ny teratany frantsay teratany karana amin'ny zakan'zo-pirenena frantsay na ny CFOIM eto Madagasikara mba hifanomiantanana amin'ny fanomezam-baovao makasika an'ity fangalana ankeriny ity. Mbola tsy nahenony na fanampim-baovao kosa ny teo anivon'ny mpitandro ny filaminana na dia izany zany efa araky ny loharanom-baovao dia efa misokatra avy hatrany ny fanadihadiana makasika ity resaka kidanapinina na zazakely zanaka karana tetsy alarobia ity. Andeha kely itsika andeha ho any andafin'ny rika any satria dia miha mangotraka ny toedrara ao amin'ny Ukraine sy ny Rosiana ao. Araka ny fanambarana nataon'ny sampana pitsikilovana Amerikanina dia tena vonona ny anafika ny Ukraine i Rusia ary ambara fa mahery vaika izany fanafiana ho tanterahan'ny tafika Rosiana any Ukraine izany. Tsy ankilany anefa dia manao izay faraheriny ny fitondram-panjakana frantsay tarihan'ny filoham-pirenena Macron manao ny fanelanelanana amin'ity resaka ady fanaovan'ny Ukraine sy Rusia ity. Amaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity marain'ity dia ny resaka fanatanjahantena omaly no niakatra ny kianjan-dranomandry voalohany i Mialtina tamin'ilay slalom no nanaovan'ny fandraisan'ny anjara tamin'izany. Tamin'ireo 2:20 nandray anjara dia faharaiky 40 no nisy any Mialtina navita izany slalom izany tao anatin'ny 2 minitra sy 49 sekondra ary 2:10 ny mbola itoy ny fiakaran'ny Mialtina kianjan-dranomandry mandritra nyity lalao olimpika izay atao any Beijing ity. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka an'izay fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ izay manasa antsika rehetra hatrany andro tsy tapaka ny fandarana rivotra isaorako manokana iantsa teo amin'ny tantsoroka teknika bandeka amin'ny marandrana nanolotra sy nanomana izany ho anareo mirary tontolo andro mahafinaritra eo ambany fitarihan'Andriamanitra. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Rivotra masiso. Mino fa misy ny ahitana ny sarin'ilay fahatongavany ekipa Senegal le Dakar zany hoe nafinaritra ny fandresena azo amin'ny Senegal aloha fa le mijery ireny ny atiako le mijery le film amin'le fahatongavany ohatrantsika taty fa ny Senegalais moa no anisany raha ty Afrika ankoatra ny Amerika Afrikana tatsimo mahay manao reportage télé. Anisany satria izy aloha zany misy mpanofana tena le enjana indrindra izy dia ny avy any Frantsa aloha ny mpanofana azy fa anisany tsara ny RTS RTS no anisany malaza amin'io koa dia ezaka ijery radio télévision sénégalaise. PDP namanao miteny hoe tapaka ny radio Atsirabe ny RDJ Atsirabe internet koa no structure rabe tsy mandeha dia efa eo ampijerevana ny olana sy eo ampamahana ny olana ny tompona andraikitra sotra tompoko hitany ianao hitany ianao hitany ianao manonzy ianao le miteny iny hita tsara mihitsy ny tarehanao ka noho izany aza atao tsony iny nataonao teo iny ny fanakely zany no iny zany ny tsipiteny satria ny zavatra manahirana amin'ity resaka omda ity manko efa hita ihany any anatin'ny serasera any fa zany hoe tsika artista moa zalahy zany indraindray tsika miaraka be indraindray tsika mifanavanavaka kely zay manao clan sy oatra zany zava-misy zany zay tokony hiainatsika ao anatin'ny fomba hiainana ny omda zany ny zava-misy zany efa hitantsika eo amin'ny artista ny artista amiko satria misy ohatra ny artista anankiroa zao nyteneny namana Larissa teo efa tena nanao zay nampahafantarana antsika ny omda ary raha ny tokony ho izy anie zonao sy volanao io dia ianao mihitsy ary ny makany mandeha manontany fa le izy ny sasany tena tsoriko eto fa mitady anateram-baovao any ambany ondana mitady hoe ny omdany dia andoalika kely ery alohan'ny saina ery midira zalahy tsy tena zay zany le toe-tsaina tondrahana ny resaka omda
satria araka le teneniko teo raha namoaka hira zao laha rehetra vino moa navoakanao iny hira iny omeo le tsy maitso iny efa nandeha indrota ato amin'ny RDG izy iny noho izany efa misy 200 eo any amin'ny omidara ohatra ianao miditra mpikambana fanazavana tsotra zay fanazavana tsotra zay satria matsy zao raha indrona andeha zay aloha tsy 200 efapolo zay kely le vola fa rehefa mitambatra maromaro satria tsy ty radio ty rery mandefa ny hira foana io misy dikany foana satria nahoana ny omida ao anatin'ny fonctionnement ny manko io resaka resaka io hoe sady concerné ny tena zany moa no karazana mutuel moa ny fomba firotsaky ny vola ao ny fanjakana moa zany tsy inona miahy azy eo ambony eo misy fotoana moa miresaka amin'ny italien'ny omida sy ny teknisianina ao ihany hoe tokony misy ihany koa ny karazana subvention entina mampiodina ny omida sy ny sisa taditsika tamin'ny fotoanany namasorana ny aja le tamin'ny voalohany za zany aloha mazana dia hitako hoe techniquement tokony misy ohatra na fanofanana ny olona anoy na hoe tokony misy efa hoe karazana transition kely mandeha zany dia hoe efa miova amin'izay fa raha ohatra hoe atreo ihany afa tsy hiteny sady miaraba mame voninahitra no miaraba tsy maty foamanaina dia fakahita somantsara eto ary dia mifakarify eo faly aho salama ny zavatra tokony atao zany zao satria dia fantatra fa hoe tokony hiditra ao anatin'ny antsina hoe rivo vaovao ao anatina fenitra zavatra vaovao ny omida dia ny tsara dia mitambatra mivondrona ny artista rehetra na indrindrina antsony ianareo zay mbola tsy miditra ary ianareo zay tsy te hiditra ianareo zay tsy te halala antsony ianareo midira omida ranga tena midira dia mivondrona mitambara dia mametraha fehikevitra anankiray efa misy miaingy any zay tena araba soa araba tsara iaraha mijery eo hoe iretsyretsyretsyreto no maharary anay no tsy tianay ary ny tsy hitanay fa tsy mety teo amin'ny teo omida ity ka iretsyretsyretsyretsyreto no hitanay ary tsapanay tokony vahaolana aroso mba hisy ny fanatsarana amin'ny teo omida ity noho izany rehefa hanendry olona ihany dia tokony olona maharaka ny reto fepetra ireto ary akaikikaiky kokoa ny fahazahoany satria ny olona haharaka an'ireo fepetra ireo 100 mety tsy isy akaikikaiky kokoa ny mety ho fahatotosany an'io no fahafahan'ity olona ho tendrena ity ka iza io olona io dia samia mameno an'izay le hoe inona le olana sy inona ny vahaolana aroso zay raha olana fotsiny amin'izao mantsy ny aroso mety ho sahirana le olona anapa-kevitra rehefa avy eo fa arosoy hatramin'ny vahaolana hoe ireto kosa no hitanay hoe vahaolana ialana amin'reto olana ireto anisan'ny olana goavana anisan'ny reny ny fampahalalam-baovao satria ny serasera tena tsy ampy eo anivony omida satria be dia be ny tsy mahalala ny omida tena eloka ibaboany zany tompoko meakolpa satria ny tena dia tao anatiny hatramin'izay mihitsiny efa farafakely ny faharoapolo taona angamba nampikambana ny tenako tao anatiny omida io dia fantatra fa be dia be na ny olona faran'izay akaiky ny tena zay dia manontany fotsiny hoe fa inona loatra ty omida ty misy olo voamaly ny nazo fanontaniana zany fa inona kay zany omida le tena omida ve tsy fantatrao dia omena azy nao office malagasy du droit d'auteur fa dia manao inony zany dia sahirana be ny lohako anazava lizy kanefa fampaninina aleoko tsy manampy commentaire ny momba an'izay resaka izay fa amiko ndray kosa aloha za manome tsiny nareo mpanakanto tsy mba nakeny amin'ny omida fa nareo ny andro nanaterana fanazavany za kosa aloha amin'izay lafin'izay aloha hevitro zay satria na ny rivotra teto raha manome fotoana antsika isaky ny alarobia makaneseny tongava eny raha ny tena asa efa nataon'ny omida hatramin'izay zany dia misy asa ny rosona sy naroso sy natao za zany sady manaiky hoe mety mbola tsy ampy fa eo amin'ny resaka fanazavana efa nomena sy lasa mirona makany amin'ny hoe misy olona betsaka miteny fa tsy mahafantatra isika malagasy efa fantatra ihany fa te anateram-baovao any ambany ondany ka noho izany dia tsy dia manome tsiny anareo olon-tsotra tsy artista koa zany ka raha ohatra hoe tsy mahazo an'ilay omida satria be dia be ny tsy mahafantatra ny omida io ihany koa ny olon-tsotra dia na izy manaraka zay tenenin'ity olona anankiray ity na manaraka zay tenenin'ity olona anankiray ity satria rehefa titiny le olona anankiray ato ay zany izy io dia rehefa tsy titiny io ianareo ary be dia be ny manakina ianareo eto rehefa le miantso amin'ny telefony reny be dia be ny manakina hoe nahoana no angalanareo vola ny télé sy ny radio tsy télé sy radio ihany rehefa mahazo fahafinaretana ianao rehefa mahazo hafinaretana ianao hoy ny fiteny ray ny bozy zay amin'ny fiainona ny hira moa no voateny matetika satria mba tsy ilazako hoe ny akabeaza 700 angamba ny akabeaza ny mpikambana amin'ny omida dia mpihira daholy mpamorona hira daholy misy ao mpanao hosodoko misy ao mpanoratra tantara misy ao mpanao zavatra hafa fa ny mpanoratra hira sy ny mpanoratra feokira no tena betsaka amin'ireo mpikambana ao anivon'ny omida ireo 7 arivo mahery ireo misy ao mpanohatra ka ireo olona ireo dia
misy mametraka fanontaniana hoe amin'ny fotoana manahoana no azahoany vola rehefa mahazo hafinaretana ianao ka mihaino an'io radio io mijery an'io spectacle io zay anisan'ny vola be ny artista mihitsy mijery an'io télé io de tokony misy vola ampahany makany amin'ilay olona namorona ka izay no mahatonga ny fampisehoana tsy maintsy andoavana omda tsy maintsy andoavana droit d'auteur ny fampisehoana rehetra raha ny tokony izy tsisy miangana mihitsy kanefa hatreto aloha zara raha misy 200 fampisehoana eran'ny Madagasikara no azo ny vola noho n'inona noho tsy fahampiany ireo mpandray vola ireo percepteur ireo mpaka vola ireo ny radio sy ny télévision rehetra manerana ny Madagasikara de tokony angalana vola daholo ny taxi brosy zay mandefa hira de tokony mandoa vola daholo amin'ny alalan'ny coopérative zany ny hôtel sy ny restaurant zay mandefa hira de tokony angalana vola daholo aza dinoina fa tsy vola ny artista gasy ihany no andraiketany eo amda fa na artista vazaha aza na Michael Jackson na lefanao ao de tokony andoavana droit d'auteur daholo zay makany amin'ny Michael Jackson iny rehefa avy eo makany amin'ny mpandova azy moa mazava ho azy makany amin'ny Johnny Hallyday zany hoe aza dinoina fa rehefa mandefa hirany Rakoto Fra hirany Mahaleo hirany Jojob ny any ivelany Madagasikara any de misy vola alefany zareo makaty amin'ny amda raha ohatra ka any France izy de SACEM no mendraikitra an'io any France de alefany aty amin'ny amda de raisiny reto malagasy reto eran-tany ka rehefa mpikambana ao anatin'ilay antsena hoe Sizaka na ny fitambaram-ben'ireo société d'auteur eran'ny tontolo zao anisan'izany mpikambana ao anatin'io ny amda de tokony mifandoa vola daholo inona moa zay volantsika ariary raha mitaha amin'ny euro ny zareo frantsay fa tsy mampaninina azy mihitsy rehefa mitambatambatra ny ariarytsika sy ny ariariny zareo indonésiana sy ny ariariny zareo sénégalais zay voavinazo de mahazo ariary betsabetsaka izy tsy mampaninina azy mihitsy zany fa amiko zany tsy mampaninina mihitsy rehefa mba mahazo ariary folo amin'ny zavakanto zay atao fa le tsy mahazo mihitsy makamo anahy efa nisy voasazony eo amdave hoe nampiasa na nangalatra famoronana artiste membre atao ankoatra amin'ireo mpivarotra CD eny amin'ny sisiny tsy manasazy an'izay ny amda tompoko fa anisa raha ohatra ka hoe misy mifampitory hoe hirako zany nalainao zany misy ampahany be debe le izy raha ohatra ka manoratra ianao ty misy ohatra matetika raisina manoratra ianao manoratra hira ianao de mamorona hira ianao anaty studio na any antranonao any de mitendritendry eo ianao mitendry gitara na mitendry clavier na mitendry valier ianao de mihirahira eo ianao de nisy olona eno iny hira iny tena tonga de nataony de niditra studio izy de naenregistreny de nateriny any amin'ny onda an'le olana anaty azy tany amin'ny onda iny ka raha miteny ianao hirako zany nateriny le ria ty zany de ianao ny diso satria ianao tokony anaty azy tany amin'ny amda fa raha ohatra ka hiady am'izay nareo rola de mifampitoriany amin'ny tribonaly satria tsisy afa-tsy ny tribonaly reriany no mamahany zay olana zay hoe za tompoko namorona an'io hira io fa latsaka le tononkira de nangalariny le ry de fifampitorianany amin'ny tribonaly zay de anjarany mpitsara ny mamoaka ny valiny mariny eo fa raha ohatra ka hira efa nivoaka zao kosa no avoakanao misy mivarotra eny Analakely eny iny le tena pirate le enjekenjehana ereny vazamototra rehetrarehetra iny resaka hafa iny misy le plagiat matsy misy le maka kely de manova kely iny ray efa misy ampahany ray ndray le bande le efa misy ampahany ray ny atreto am'izao mesure raha ohatra ka angalarinao dia ino atao hoe plagiat na halatra fa raha ohatra ka mbola kely fotsiny de tsy manino nisy mpamorokira nalaza be zay tamin'ny fotoanandro vetivety fotsiny koty mamorokira izy tsara be ny irany de nomeny irany Francis fa rehefa aveo ny iriny mbola omeny iray ny Larissa ihany koa nefa azo atao tena azo atao mihitsy azo atao mihitsy fa ianao de mametraka an'io hira io any amin'ny amda hoe hiranao ka rehefa mihira azy Larissa sy Francis de anao le droit d'auteur raha manao fampisehoana zany Francis ka manao an'io hira io de misy ampahany ilay volana alohan'ny organisateur any amin'ny amda makany aminao zay namorona le hira nanao hira 20 ohatra za tao anaty le fampisehoana fa 2 am'ireo hira ireo hiranao de zaraina 20 lay volana aloha tany amin'ny amda de ny 2 ampaha 20 2/20 io vola io makany aminao satria ianao no tompony le hira anankiroa de toy izany koa Larissa rehefa manao fampisehoana ka manao ny hira de ohatra zay hatrany misy fanazavana fanampiny moa zany eo amin'ny resaka perception matetika na ny fakaniny eo amin'ny vola matetika misy mpikarakara de miresaka aminay artiste mihitsy miteny ora ngamba resao le amda de mataovy kelikely ohatra zao misy karazana ka fandrefesana izy io zany hoe ty Antsamanitra ty CCSK ty Plaza ty Cabaret ty Piment Café ty fampisehoana karakarain'ny fiangonana sy ny sisa ny karazana négociation de misy fa ny fomba fanaovana an'izay négociation zay tsy midika hoe ao moraka resao de mba kelikely ny masokarena ny antony ohatra de miady mafy andoavany mpikarakara vola amin'ny amda mihitsy satria vola fanampiny ho ahy iny ato moa zany sady manany ihany tuture no miteny hoe
tena n'le karamanareo zany tokony mba jerinareo any satria nareo efa mandray vola amin'ny omda raha ny tena marina misy olona mieritreritra betsaka ohatr'izay fa ny Arthur ato manany any hoe tokony tsy mifandray mihitsy ny karama resahan'ny mpanakanto any mpikarakara sy ny resaka hoe omda tsy mifandray zany ary ny lalàna manakely ikriza mpanakanto nefa hoe aloavy le omda satria fantatry ny mpanakanto fa ho anazy ihany ny pahaniny voliny ny traçabilité ireny tiako resahana am'le resaka samihafa hors micro teto ohatrahako zany zao rehefa tena hitako ny fotoana nandoavan'le olona n'le vola ka rehefa tena nijereko any amin'ny omda ho anazy de hitako ao tokoa io le vola ary ity tokoa le apahany tokony hoa ary de faly mandray an'le izy de misy miteny no nefa miresaka ka ila gotiko rehefa le mpikambana le retsy aza miteny an'izany tsy zany na ny polisy manaka any amin'ny arabe raha misy kasobosy atreto rehefa mandeha amin'ny rariny sitsiny tsisy mahagoty anazy zany satria misy miteny an'izay koa manko ka nareo efa le fomba fiteny le ohatr'izay midira de mba manaova matanjaka de mety fa tsy ka nareo fanamarena ihany ataoko fa ny droit d'auteur na le vola raisina amin'ny zony mpamorona dia tsy akana hetra tsy andoavana hetra zay lalàna mbola misy aloha hatramin'izao fa ny karamanao ny cachet amin'ny artiste anao satria hoe nifanaraka ianao tam'le mpikarakara hoe ohatrina karamanao fa manao fampisehoanao tsamanitra ianao iny no imposable andoavana hetra iny ary iny no tokony mahamaty hanina ny mpanakanto iny raha efa mandoa an'izay hetra zay fa lay droit d'auteur alaina ary amin'ny omda amin'ny fotoana fangalana azy iny de tsy imposable zany hoe tsy andoavana hetra iny fa volanao madiodio zay no mahatonga ny artiste hoe tokony mba samy miady daholo ny artiste tsirairay avy hoe miady amin'ny organisateur hoe aloavy lay droit d'auteur ary za eto ngama mety mieritreritra nareo manany ihany manao sangisangy zaritena hoe or radio or télévision aloavy ny droit d'auteur mandoavy anareo satria tsy velona ny radio sy ny télé rehetra raha tsy mandefa hirana mpanakanto mbola hira fotsiny zay teniko zay fa misy mantsy hoe zay mandefa tantara de mandefa tononkalo mbola izy daholo reny na tantara na tononkalo aloavy fa anisan'ny tena menimenina amin'ny resaka droit d'auteur ty ny mpanoratra satria zareo de mahatsapa fa kely de kely ny anjara volany satria kely mazava ho azy kely koa ane ny piaino an'ireny tononkalo reny amin'ny radio fa misy ihany koa ny amin'ny gazety satria misy tantara mitohy amin'ny gazety zay tokony andoava na tantarandre miseo na tononkalo mivoaka amin'ny gazety na hoe atsika na soratanao mivoaka amin'ny gazety ka profa ianao ny tompon'le izy de tokony mahazo droit d'auteur ianao ka raha ohatra ka 400 ny vidin'ity gazety anankiray ty na 500 de tokony misy ampahany misy ariary na ariary roa amin'io vidina gazety io isaky ny gazety ray fa tsy hoe isaky ny andro akory fa isaky ny gazety ray vendu na hoe lafo ka nisy ny vidy de mahazo ampahambola amin'io ianao zay mety ho ariary roa io fa rehefa mitambatambatra reo rehetrarehetra reo de vola be ihany zay rehetrarehetra zay noho izany aleo ifanome fanazavana foana isika ampahafantarina hoe iny ty omda tsy mampaninina mitsy mamerimberina le fanazavana fa mampirisika foana hoe midira ry namana mpanakanto ary tsy vitany hoe midira omda fa fantaro ny zoanao satria rehefa raikitra tokoa ny fampisehoana eny Antsonjombe ka misy artiste 10 mandray anjara eny Antsonjombe enao rerony tsy mambrany omda ho sarotra amin'ilay mpikarakara ny teny hoe ity nge tsy mambrany omda noho izany tandavako vola ty fa ny vola zay alohany amin'ny omda dia ho an'ireo artiste 10 reo na tsy mpikambana amin'ny omda ary ianao ka ny volanao de mijanona amin'ny omda ao mandra-pahatonga ny fotoana hidiranao ho mambrany omda de ho raisinao io vola io raha ohatra ny afaka 10 taona ianao be de be mipira malaza tsy niditra omda tamin'andro nalazany fa misy ohatra n'ilay mpanakanto anankiray zay tsy ho tononoko eto iny 10 taona taoriana izy namoaka CD izy namoaka kasety zay izy vao niditra mpikambana amin'ny omda ny volany no raisiny daholo ihany rehefa avy teo satria misy ampahambola n'ilay olona nivatra n'le kasety nateriny any amin'ny omda satria takiny omda iny zavatra iny de raisiny rehefa niditra mpikambana amin'ny omda izy taty aorianan'izay zany rehetrarehetra zany mahatonga anao miteny midira mpikambana amin'ny omda ary aza miditra fotsiny am'izao fa fantaro le volanao fantaro ny zonao hoe ohatrohatrany ahoana ka izy ty firisan-jato ka iny makaty de firisan-jato makaty aminahy satria misy ampahambola fampandehanany raharahany omda ihany koa karaman'ireo mpiasa reo carburant jirama zay rahabolana mafy azy de tsy tatatra andrainy le za fotsiny kosa aloha ny omda nefa ny ianao koa tsy afaka andeha aka ny zonao isaky ny olona tsirairay satria tsy azon'ny olona tsirairay atao zay fa tsy maintsy misy organisme na resaka omda afaka maka an'le izy ary manana ny zoany ary manana ny force exécutoire zay afaka mampiasa mpitandro filaminana izy raha tena ilainy akanan'io ny anazy zany tiako ampiana ao anatin'le izy na eo aza ny resaka samihafa amin'ny fanoloana ny aza de izao misy koa ny ampahandavatra zay efa nyrosona amin'ny lafiny fampandrosoana ara-teknika sy moderna ny omda misy ihany koa ny asa eo ampanaovana azy izy de ny zavatra antenaiko amin'ny artiste sy mpikambana ary mpandrotsaka vola amin'ny omdanako dia eo ihany aja ametrahana eo ihany
ametrahana an'le hoe iza zany le olona hipetraka eo mba ho concerné le artiste momba n'izay zavatra amporosihan'izay satria amin'ny ankapobeny manko ny image na ny kisarisary henon'ny olona rehefa misy olona soloana de ohatrany hoe misy tsy mety foana atao fa misy zavatra be deaibe koa no mety natao de ny tsara am'ireny atoizana ihany so manko ohatran'le namana anankiray zay tsara koa izy miakatra eto hoe fa nanina izy niditra de nivoaka le avy ao amin'ny FTM zay inona ny donany tamin'ny rindrina tao na tonga azy hoe tena tsy vitako le izy kay teknika be le mitantana any eo amida manko rasy ohatra izao kely zay hoe teknika be mitantana any amida zay ka noho izany aza oetoeto fotsiny mienjany nareo ka hoe zalanga mahavita an'io tsy voatery ho artiste ny olona mahay mitantana an'io zay aloha de anankiray de tsy voatery ho artiste ary ny artiste mahafantatra ny tontolon'ny artiste izy ny tena mampamilay azy fa tokony mahafantatra ny tontolon'ny artiste moa zany zay tontolon'ny mpanakanto tokony mahafantatra ny tontolon'ny mpanakanto sy ny fanaovana fampisehoana fampisehoana ho voaresaka satria mpihirana fa tokony olona mahay mitantana ihany koa mahafantatra ny tao Madagasikara ny rariny sy nitsiny aloha raha tokony izy tokony hoe société ny artiste ny omda société ny artiste mihitsy no mitaka de tokony artiste no mametraka ny taliany eo raha ny tokony izy ny lalàna mbola tsy zay fa io lalàna io tokony amboarina sy hovaina aloha iza moa zany no tena tsy maintsy anendry ny taliany manendry ny fédération de ny FIFA no manasazy rehefa avy eo efa miala any iza moa zany ny fanjakana aloha hatreto aloha zany zao ny lalàna misy ny fanjakana no manendry no mida lavitra zany lalako zany ary aleo no tomanana biscuit 4 raha fetrany ary tonga de lasy zao nanty izy na olon-dehibe ny biscuit 4 de manome hery sy toko anao entina hiatrika ny tontolo andro satria ao aminao ny tanjaka ny 4 ankafizo ary reo biscuit 4 isan-karazany 4 happy 4 jump 4 turbo 4 up 4 be 4 bokitra ary vaovao be ny 4 choco be feno chocolat be sy ny 4 go be mampifaly mandehana lavitra kokoa ampitokina miaraka amin'ireo biscuit 4 tena 4 ao anatinao ary raha tolorana vricule ny olontiana amin'ny Saint-Valentin Aigle d'Or dia tsy manadina ireo mpifankatia ka manolotra porte-clés vita amin'ny hoditra miendrika fo mahafatifaty ery ho an'ny mpanjifa ninona karazana kiraro vidianao na talon ho an'ny madame zany na kiraro mihaja ho an'ny ramse na kiraro fitondra amin'ny andavanandro ireo kapakapa eny fa ireo modèle fotoloza vaovao ary tolotra manakely ny fito hatramin'ny 20 febroary ihany ko miazakaza aingana ary any amin'ny magazay any amin'ny Aigle d'Or no misy fanomezana tsara indrindra ho an'ny Saint-Valentin. Aigle d'Or, manandratra avy antsika. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore, toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariars par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Sohid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batery matanjaka be, mivarotra panneau solaire, skid solaire, batery ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Tsara telefôny lazany, tsara finday zany tekno ndray zao iny tena tekno mitsiny zamila ray ohatran'iny indray zanika farany am'le mahafapo tekno sparka 8 mémoire tsiombolo 50 mégapixel ry 5000 milliampere le batterie sady mbola mahazoka 12 mividy amty manatoka tona fanao selfie ho antsika mpivarotra abongadiny tadio fa misarany compte aotra ariary isam-bolana dia afaka mahazo tombony anamorana ny andavanandro ianao na andovolena amin'ny mpamantsy entana eny na ny vola ampiasaina amin'ny fiodinany tsenam-barotra mihitsy azy ato amin'ny banky adiny romonja dia afaka vovany olanao afaka mamatsy anao ihany koa ohatra amin'ny 900 ny vola miditra aminao ny Accès Banque Madagascar antsoy ary ny 03203 555 44 03203 510 01 na 033 50 555 44 na ihany koa ny 034 14 555 44 Accès Banque tsotra ery.
20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao. Na mbola tsy nisoratra anarana azy, mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza ao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a, maimaim-poana, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemray, miara-mita no samy salama, miara-mita na miady amin'ny coronavirus. Ne ratez pas, des sites de vaccination contre la Covid-19 sont ouverts à Lens and Jumbo Score Gourdan tous les vendredis et samedis de 9h à 16h. Vous avez le choix sur le type de vaccin qui vous convient. Janssen, AstraZeneca, Sinopharm et Pfizer. Les doses de rappel sont également ouvertes selon votre statut vaccinal. Ensemble, vaccinons-nous contre la pandémie coronavirus. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Inscrivez-vous pour le nouveau semestre. www.cnam-madagascar.g 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. Ary raha tolorana vricule ny olontiana amin'ny Saint-Valentin Aigle d'Or dia tsy manadina ireo mpifankatia ka manolotra porte-clés vita amin'ny hoditra miendrika fo mahafatifaty ho an'ny mpanjifa ninona karazana kiraro vidianao na talon ho an'ny madame zany na kiraro mihaja ho an'ny ramose na kiraro fitondra amin'ny andavanandro ireo kapakapa eny fa ireo modèle fotoloza vaovao ary tolotra manakely ny fito hatramin'ny 20 febroary ihany ko miazakaza haingana ary any amin'ny magazay any amin'ny Aigle d'Or no misy fanomezana tsara indrindra ho an'ny Saint-Valentin. Aigle d'Or, manandratra avy ny antsika. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Tsara azavaina foana mampanakantony tena amin'ilay hoe iza na iza hitantana ny omidalo dia ao amin'ny omidany izy ny mpamorona no mirotsaka ao izay mpanakantony maka an'ilay izy ao anatin'ny fomba fampiresana sisisy fanazavana faran'izay tsotra ohatra ny zavatra rehetra izy io fa saintsika malagasy kosa nefa aloha amin'ny ankapobeny fa tsy sika rehetra sahirakirana omembo avao sy fanazavany dia raha vao mandeha ny resadresaka samihafa dia hoe foy sady misy fantaninareo ihany moa fa sady mandray ny antsonareo salama rapetoko ao saika antifafatra kaanazy zavatra antranga omaly izy ty anelanelan'ny voakady aloha masay zany nelanelan'ny sana sy masay tsy fahatomombanana moa fiara amin'ny piasa tato aminay omaly dia nakasisana zany teo amin'ilay station malapisy reny dia izy le farany alohany io masay io mihitsy antranga dia zao vidafa teo ampanina niaraka taminay tampotampoka teo manafina nisy polisy zany en tenue civile zay mariapeto tena tsy aperinasy izy satria tsy izy vatra hitana teny aminy nandeha moto izy zany contre-source avany ary masay zany nandeha sens interdit dia nanatina an'ilay fiaranay rehetrarehetra teo telo zay ny teo dia niteny izy tsisy fiaravana tsisy ninona va tonga dia baiko mona baiko be fotsiny azafady baiko fotsiny hoe sory teo fiaranareo fa manelingelina dia azafady fa ampanina daholo ireo fiara ireo fa tsy afaka mihetsika na veloma ary tsy afaka veloma intsony tsy dia alala mihitsy ilay polisy dia teny tamin'izany dia akizy hoe inona zany ny zavatra tianareo hoe ho veloma ve ilay fiara dia nareo ny zaka vokany eo raha simba le izy dia nareo ny fanaraka amin'ny tompony tabataba amin'izay tira polisy olona telo ny témoin teo telo mpianatra majeur izy afaka amin'ny témoigner tsara ozy izy le polisy voary dia ndao hiady gaga be le olona
iady ahoana moa zany avoainao dia ndao iady e vainao dia ndao iady ozy izy zay natao iady raha maka mamerina miantso ianao raha misy azafady raha veny mba mamerina miantso kely makasika an'izay zavatra zay hoe tapitra moa zany le anjara fitenenana somary marina izy dia miantso avy hatrany tompon'andraikitra niveau police pirenena afatany vao maheno an'izay zavatra zay satria zany zavatra zay dia andrasan'ny zareo aminay zany zavatra ohatran'izay misy fanontaniana avy any aminareo hoe ny mpandova ny zonim-pamorona dia tonga dia mpikambana avy hatrany eo amin'ny omiday izy mandray tsy hoe mpikambana izy zany fa amin'ny anarany ohatra zany raha tena ny akaiky anay zao ohatra hoe sefo dia ny hiran'ny firon'ny sefo rehetra dia mandeha mankany amin'ny vady aman-jana ny drofa zay tena nanitikitika anaty tena mandeha ho azy zany ka lova mipetraka mihitsy ny zonim-pamorona satria azy ihany iny amin'ny mandrakizay ye fantaniana hafa amin'izao fotoana izao nge le mozika amin'ny ankapobeny mihitsy tsy fantatra zay tena hoe artista satria zay manam-bola dia lasa artista nefa le kanto tsy dia misy dia ahoana ke tokony atao amin'ireny sady zay olona rehetra misy aingam-panahy kely dia afaka miditra ao amin'ny dadaholy raha ny resaka ao amin'ny dany kosa araka le teniko teo aloha dia somary ihany le izy na mandresatra renao dia asianao soratra hoe Larissa Entco dia ataonao amin'ny omiday le izy tsy le zavatra ny foroninao mantsy no apetraka ao amin'ny omiday ijereny azy fa misy zavatra kosa ny foroninao ahafantarany omiday hoe ty anao dia rehefa mandeha zany iny zavatra iny any amin'ny radio na télé dia misy anarana foana hoe Larissa Entco and the vest red vest zay monarany tarikinareo red vest iny rehefa mandeha iny rezatra iny any amin'le radio sy télé hafa satria alazy iny tamin'ny omaly azao nahita an'le tarika atao hoe BTS bandikely anakefatra manao antony kapopy tony izy manao France izy dia ozy hoe au moins kosa aloha ny lafiny ara teknika sy ny encadrement artistique ao anatina lignana artistique anankiray maivana loatra ny eto amintsika mihoatra amin'le fanazavana nomen'le BTS tamin'ny omaly satria ny olo dehibe ara nanontaniana omaly dia hoe ils sont sympas ils sont pas méchants ny mozika ataondry zareo sympatika tsara mahafinaritra na tsy azo kara ny tonony hita hoe correct ny encadrement artistique an'le bandy zay izy vao mandeha amina label matanjaka be ny tompony amin'ny label matanjaka be zany ohatra izy zany hoe Universal na ohatra hoe Philips tamin'izany na hoe mpamora anankiray zany dia afaka miara-miady ihany koa reny amin'ny resaka droit salama tompoko salame salama manahona daholo nareo salama tsara mba saika hiteny fotsiny rahay Francis rehefa isan'andro miakatra mba tsy azo mampianatra teny gasy roa farafakelina ohatr'izay foana le izy le malagasy ampitena azy ny afatra mba rehefa tonga dia mitondra teny malagasy hoe tsy dereo zany le izy tsy dereo fa dereo ohatr'izay le izy ny azo hoe après mandivaina tsara hoe raha nitolakandro toraka voninkazo misy vazo ho an'ny jirama tapaka ny jironay tamin'le finaly iny mbola tsy fantatrao skôro zany lasa Sénégal menjera le potoraka ty fa amin'ny folo lasaka fatelony alina ny rehatra amin'izay dia mitohatra jirama mahafinaritra tonga dia tena faly be zay tena hoe sotra jirama ny bany zany efa niary teo amban'le poto daholo ny sotrosotro teo hoe ahty ay zaty tonga bany zay tena mahafinaritra fa ny tena ohatrany mahagaga kely inona ny hevitra amin'izany andeha ho any atsimotsimo any fa aty amin'ny bypass dia efa eto dia efa embouteillage ngamba tonga antony angamba any androany amin'izao lera zao mety misy nefa ny lalana lava mety misy fanamboarana mandeha mantsy zao fanamboaran-dalana dia mety avy amin'izay ngamba le izy tonga dia nandeha Sénégal bandekam nandeha tamin'ny omaly ako nandeha tamin'ny lalana omaly nandeha tamin'ny bypass dia ny fahatsapako azy ny tetezana eo anoloan'ny stationnement vaovao tsy ampiasaina misy lavaka anankiroa ao dia mandeha miadana be ny fiara avy any avaratra mandalo eo dia mitohana ho azy le makany amin'ilay sampanana makany amin'ny lalam-baovao teo ny fitohanana be dia ny fitohanana lehibe anankiray ery amin'ny fiviliana mankao amin'ny mare masay ary ny fitohanana tena lehibe anankiray ihany koa dia eo amin'ny lohan'ny Shell Miarabatoka. Kadivo.
manohy kely le teo azafady tena isaorana tokony ndraikitra rehetra amin'ny resaka fikarakarana ny fanamboaran-dalana fa efa ela ihany kaikaiky ny olona rehetra zany a hoe mba fahantaniana fa ny any ivelany rehetra any amin'ny alina daholo reny asa fanamboarana reny tsy lalana ihany a da resaka kabla telefonika ka hoe mila sokirina any ambany tany sy ny sisa ka mety aneligela fifampovozana tena sarotra be ve eto amintsika ny fikarakarana izay mba satria hitantsika nefa efa tena tery dia tery ny lalana eto amintsika dia tena raha mbola pily le fanamboaran-dalana averika any fa isaorana ny mpanamboatra sy ny tompony andraikitra fa resaka fandaminana ihany angamba izany misaotra tompoko basto daholo tokony aly eto Antananarivo atsika dia toerana vaovao mihitsy manorina trano efa napetraka izay fanontaniana izay ho an'ny commune efa commune taloha io nefa le commune moa eo fa ny olona ny miova mifaly Merhaba Rifta. Merhaba tompoko. Merhaba. Seka malkely le fantsika voavaly fa lisy fantany Larissa hoe resaka censure amin'ny anao aman-jery. Misy ohatra ny tsy miomda fa ohatra ny resaka zao ny any France zao misy CSA, Conseil supérieur en audiovisuel, zareo zany anisany rakabeany be gendarme niny anao aman-jery izy. Izy zany manara-maso reny. Fa any États-Unis zao misy hoe FCC. Zareo zay zany ny asandreo manara-maso ny zavatra mandeha anao aman-jery zany. Zay ngamba tsika mety avana. Netsika mantsy aloha zany dia nisofina alika ny atao baky kely. Sorry anao mamaly an'izay ka. Ny eto amintsika mihitsy mampantany tena hoe izy ny tsika. Misy mampamety misy censure. Mbola tsy tena misy raha navalina Francis teo aloha zany ohatrany hoe mbola tsisy le izy. Fa ty tena hoe tikantena ohatra. Eto amintsika indray hoe mety eo anaty droit d'auteur azo resy hoe mpamorona ve hitanao misy mpanakanto vahiny tena hoe manana ny lokiny izy manana ny lokiny mihitsy dia ohatra misy anankiray ohatra ataoko hoe mpanakanto malagasy zao makatahaka an'iny dia misy lalàna afaka manentsy an'izay hoe tena hoe mitovy tena mitovy izy ka jerenao omapi karazana odaly izy fefa makasikasika kokoa famokaran-javatra miala ny mila soratana amin'ny anarany manokana mihitsy propriété industrielle kokoa ny any fa misy tena misy d'accord ohatra hoe waksa ohatra hoe artistika kokoa zaitra wax zay le izy ok voray zay dia raha mahafinaritra e atambatro ty mankasitraka toko atambatro ty fantanina anankiray ty ny YouTube zany izany maka vola amin'ireny hony ary ny hira mandeha amin'ny radio rehetra zany ve andoavam-bola amin'ny omda daholo hira mandeha amin'ny radio aloha iny ny afaka valiny mandoa isa-taona ny radio tsy maintsy mandoa an'iny ny tele ihany koa ny ankapobe resaka tokony fanampiana ao anatin'ilay izy zany dia ampatanjaka ny omda ahafahany maka ary ahafahan'ny olona mahatsapa fa zavatra normal tsy ara-dalàna tsara ny fakanany zo ny mpamorona satria efa lany rondona morona ny mpamorona noho izany isika mampidibola ao anatin'ny fanodinana ny zavatra nataon'ny mpanakanto satria tsy ny hira ihany fa ny hira no mora atao ohatra indrindra ny hira no mora indrindra atao ohatra ahafahana maka zo ny mpamorona dia tena zo ny mpamorona tokoa ny akana zo ny mpamorona satria na ny mpikarakara fampisehoana azy rehefa tena feno atsamanitra ny ohatra raisiko mahazo raha ohatra tena mahay mikajy tsara izy dia mahazo tombony farafahakelina izy any amin'ny enina tapitrisa anoany verenako vetivety le antso voalohany indrindra le mahakasika an'ilay hoe mpitandro filaminana miantso olona hiady teo za manokana zany za moa ty manokatra fanadihadiana ny anatin'ny zavatra ohatrany reny aloha ary zay moa tonga na miteny an'le olona teo miverena miantso na izany tsy maintsy hokaroako ny laram-pinday an'le olona teo anokafako ny fanadihadiana anatiny fotony mahakasika an'izay zavatra zay satria amiko ny mpitandro filaminana tena voararany lalàna manao toe zavatra ohatran'izany voararany lalàna tanteraka fa mbola tsy mila sokafana aloha ny fanadihadiana inona tena tonga dia hoe natao tandroka iarony vozina ny mpitandro filaminana fa tsy natao vozina anantroka zay zavatra zay eny tompo ho anareo le miantso ihany koa tonga dia crédit no etso ahafahanareo miantso fa tsy miditra tolotra anareo ohatrany hoe orange zany dia tsy manao an'le orange kamabe sy ny rehetrarehetra zavatra fizakely izy teo zavatra tena nazaka radio azafady tompoko ty amin'izay le radio
Eny tompoko azafady zao raha ny tena marina rehefa misy mpitandro filaminana manatona olona ny zavatra voalohany tokony ataonao aloha dia tontenenao hoe polisy pirenena avy amin'ny toerana vaiza komisaria vaiza dia mitondra anarany ianao hoe iza ny kiratinao dia mirapo zay mifanajana tsotra indrindra nampianarana zanatony instruction zareo dia zavatra antranga tsy nisy an'izay mihitsy ary afaka mafisiko zay zavatra teneniko anareo nisy vavolombelona telo teo dia izy tonga dia vaiko sady fitratrevatrevana ny tena nana fotoana atao anatin'ilay izy dia le olona efa miezaka manazava hoe fiara io tsy afaka ifiatsika mihitsy ary efa nalefa nakatarika le izy dia mbola niteny izy hoe esory teo le fiara mibahana hono le fiara dina zavantranga tao aorianan'le izy raha ohatra be ka tsy fahatomombana teo ampovoan'ny arabe ary le izy dia inona zany nahazo anay raha izay izao efa tafiditra ty amin'ny sisiny no mbola mahazavatra ohatran'izany tena vava nataony nisy ny fiara ampanina tamin'ny toerana iny omaly arivo dia tena nitemy dia raha naman'io zany dia ty zany tena fanaovanareo rendez-vous an'ny ampanina dia vao mesaky ianao sady talanjona zany moa kotanany polisy teny afaka tsona ve ndebe anareo anatina fikazavana izy tsy afaka bedoma le fiara izy mihitsy ozy izy nandefa nanakaty izy tsy amin'io tsy fantatra hoe aiza izy tsy fantatra tsy fantatra hoe avy avaiza polisy avaiza izy na avaiza ny zavatra afaka teneniko anareo nandeha teo vomahity zay avy eo dia teo nisy patrouille dia nanontanianay le patrouille teo nareo hoe mandray secteur amin'ny Marseille iny ty aozy izy fa zay commissariat central ialatsiny fa tsy maintsy raisy iza zany le commissariat tsy nanao fanamina hono izy mba raisina kely numéro an'le olona ngiaza raisina misy le numéro dia amizay mamazava tsara fa le izy koa ampitiavana sy ampahatsorana ny angatahana any mpitandro filaminana satria zay ny tombony tamin'ny andalovan'ny segy teto ozany segy hoe ekena mihitsy fa nao anatin'ny corporatisme ny mpitandro filaminana azy dia misy mahakamo ihany koa ary misy tena mahafinaritra eo amin'ny fahaizana manavaka ny tsiparifary sy ny vary ao anatin'ny zavatra tahaka an'izay ny tokony andraisan'ny tompony andraikitra ny serasera sy ny fanadiadiana ao anatin'ny mpitandro filaminana ohatra ny polisy amin'ity resaka ity hoe iza ny teo satria trasable ao le izy fantatra hoe iza tamin'ny ora-pahafiry zay mba antany rehefa avy eo mala le fanontaniana risa teo isy namana ny anjo mbola miverina ihany ka meko anareo ny lera tamin'ny fitora sy fahatelo ariva no tranga le zavatra talohanandaminitra teo zany zay zavatra zay noho nanomboka ny tonga misy olona nanomboka tonga zay tokony fiarahamonina simba efa nanatona eo akaiky mibataso zany zay hoe ia dia izy zany raha ohatra ny hoe anelanelany rapany ambassade de Chine sy ny rapany Masay dia le izy le arébus farany dia banque d'arrêt dia farany aloha nivany amin'ny rapany Masay io mba manao reconnaissance na tonga dia azonareo atany zay toerana zay hitako tena mampalahelo le zavatra zany mampalahelo satria raha atao rehefa nisy le mpangateny ambaniky dia zavatra ohatr'izany foana ve miteraka olana ho amin'ny ona ramse le polisy nanontanianareo avy eo nefa avy reconnaître hoe polisy le izy sa nandary zareo justement satria zareo no teny taminay le tery ambomahitsy hoe misy élément misy olona izy amin'ny secteur ty mandeha fitahoatra olona hoe mibahana cortège mela teo effectivement zay le zavatra nitranga mantsy raha ohatra zany raha nandeha amin'ny zavatra normal le izy tokony nandeha avy any arina izy no niditra déjà izy zany nandeha sens interdit niditra teo aminay satria le guidon le moto avy any amin'ny Masay nakaty zay avy mitodika makany amin'ny Masay zavatra ohatr'izany zany dia efa tsy normal le raha le fanazavana teneny le teo anivon'ny polisy pirenena nareo zany mibahana cortège dia hoy hoe mety fatapatatro ny kory misy an'ilay olona raha le kory vo niteny cortège dia fatapatatro ny kory misy an'ilay olona fa hojerena mahakasika an'izay dia efa izy ty cravaty ty zany apandekamy eo hitako zavatra teneny ary izy ty zao fantatro tarema ihany godara fantatro banteneny dia elany eto dia eto irina
Fantsana hoe fromage Larissa ao izy le pieny. Izy ary tsy nihinana akory. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama e. Momba le resaka polisy. Ie. Eo le teknôlôjia efa mivoatra be alay vidéo alay feo dia tsotsotra be le manaraka azy satria aloko salotsorona fa ao anatin'ny endratr'endratra sarotra ny eritreritra ny dia alaina sady zao ange avoakanao ny telefônina dia ozy izy hoe mety hoe todiko ino ozy izy ohatra takany ohatr'izany le makasary aloha zany efa misy karazana safidy sarotra indraindray salama resaka polisy edy io hoe tsy ampy formation io karazana formation io tsy fahampiana io dia tsy ampy koa resaka instruction io io zany mila réforme kely resaka polisy malagasy tekotita isorona talino amida mety any fikidirana amida aloha tekotita izy mila réforme kely io tsy raha misy polisy herinandro anao any Antsirabe any dia heritaona ianao Antananarivo eto ampianarana manotra io formation io tena mila ampitandriny filaminana zany ianao mila misofra aloha fa tsy Antananarivo eto foana ianao ampianarana Ratrimanjary eto une semaine foana ny polisy Antsirabe any dia reo volanina hoe civil ino anareo moa tsy asy tapianareo civil ka ino ka anareo manao karan'izany amin'ny madinika io tsy mety ka io tonga dia fahita hoe le formation de base tsy ampy ataovy karaha ohatran'ny gendarme miaramila ia misaotra makasitraka sokola makasitraka tompoko misy fitarenana ihany koa ato fitarenana tompoko mamengavo toy ny tompona andraikitra fa tena mitarany izay tsy amin'ny participationa mandavamamba 67 amin'ny resaka fanendana miaraka amin'ny tatokanto mihitsy io vao maly ariva mihitsy any nazo fampilazana an'izay mba dia jereo zany polisy jereo fa mijanona ny vahoaka malagasy tompoko tafiditra ve gazetina nisy an'ity le aza za miray bekoto ohatra bekoto goty calme aloha calme salama tompoko salama miarahaba tompoko ya salama amba tsika ny tena moa mpitandro ny filaminana fa tsy polisy fa any hoe rahalahy zay gendarme ianao le fasy iny rahalahy zay mifatratsy itonona fa le izy hoe mino an'le resaka teo hoe tonga am'le hoe mivoala ray ady ozy ohatrany tsy possible zany fa mety misy fifamalina teo aloha ary sura fa raha hoe amin'ny masa iny lalan'ny filoham-pirenena matetika iny mety misy élément mahazo mission raha tsy voatery en tenue mety agent de renseignement ny présidence manala n'izay mibahambahana rehetra amin'iny fa tokony mba hoe tsy hoe miaro an'le polisy raha hoe satria zay rahalahy fa misy fifamalina teo matoa izy tafatena an'izany na efa misy adsony ihany koa aloha fa tokony tsy hanao an'izany na hoe monsieur présenté vous sénéranie je m'appelle Safidus. Je m'appelle l'émission spéciale. Pour la mistenena. Tsisy tenena fa zay ihany fa mety misy zay matsy nyle olona matsy tony dia manao affirmation gratuite izy fa tsy mitantara ny tena misy nefa tsy koa tsy nafantatra ny zavatra tena misy. Fa sangizy nefa miaina an'le côté-ny olona tsotra izy izy ny aina an'le izy dia eo indrindra zao hoe inona ny zavatra tokony atao aiza ny tokony mametraka fitarainana nanome tsipiriana tantara kosa izy teo namako zay eny ka izy moa zany tsy maintsy any amin'ny lehibe amin'ny polisy any izy mimetraka fitarainana amin'ny polisy manana groupe eo amin'ny FPA hoe ohatra nenay zao ohatra ny info comme sec dia tseko ny polisy manana izy dia afaka mametraka fitarainana ao izy no mametraka an'le izy any amin'ny info comme Paul makasitraka anao tompoko zay kely ia makasitraka andrinanao namany fatapatatra ihany le kory le olona miaina an'le izy sika zany zao no miaino am'izao eny fa nalera am'se na zany tiako tenena fotsiny hoe tsy manina zany hoe misy unité spéciale rehefa présidente na tsy fantako na iza fa tokony hoe monsieur présenté za mpiasany RTGA fa makasisiny ianao zao manko ny zavatra mba hanirasako zany ao anatin'ny fifanazavana ohatra ny resaka omidale teo zay nanany an'ikonininy tonga ny fifampifanatrehana miresaka herinany aloha manile izy ary
Sotra betsaka an'le zoko be teo tamin'le fanamariany. Marina daholo ny zavatra teneniny, tsisy ambara, tsisy hotoerina. Mbola veriko farany. Fantatra ny procédure rehefa misy cortège andalo, isehatra anatin'izany koa izafay. Rehefa misy zavatra mitrango ohatran'ireny, mandefa précurseur, oui, fantatra izany. Ny zavatra tsy mitranga sy nisy ary afaka prouver. Tsy nisy présentation teo hoe izy ianao, service n'izy, direction n'izy. Zavatra basique zany. Ianao tonga dia miteny azafady, miala teo, vany. Le tomobile tsy eo amin'ny arabe fa misitrika amin'ny arébus. Raha nandalo ny filoham-pirenena nahita détresse anankitelo izy zany ny rehatra. Izay tsy nisy izay tao anatin'ny adiny iray nijanonanay teo. Ny zavatra mitranga faharoa, ny fifamaliana tsy nisy fa ny feo no miakatra. Miakatra satria tsotra be. Efa hazavaina tsotra aminao hoe ilay fiara na ho atosika farak'izay mavesatra. Ilay fiara ho velomina tsy afaka dosoa izy. Dia terenao fotsiny ilay olona miala teo. Fa tena tsy misy fifamaliana zany taminareo. Tsisy nanompa azy, tsisy nanina azy. Teny azy fotsiny. Fifanajana tanteraka. Tao anatina fifanajana tanteraka ve nanaovana le resaka? Zahay hoe tsy afaka ny anao an'izany mihitsy satria immobiliser le fiara. Efa nandefa olona izay aka remorqueur, mbola nitoizaka raha mitady le récit complet le raha namana teo dia ho teneniko azy hoe ozy izy mantsenay. Tandremo arozy izy tsy taritiny hoe tomobile rehefa eo. Zavatra hafahafa ne zany e. Koa moa le teniniko aloha fanajafona ny izy io fa misy kosa sasa manao hoe tsy manam-pahefana aloha dia ataonao ohatr'izany. Zay hoany teneniko hoe nalena maly le mitondra fanazavana fantapantatra le koa. Satria ny olona manakaja dia zao dia ihany tsy manakaja dia Raha toko zao tafiditra fa nisy zavatra naiky ambany tahina kely momba leo amin'izany teo e. Fa tsy nary nisy zavatra tsy remako dia tsy azo. Hono le resaka ohatra zao hoe hitanareo le manao ohatry ny hoe concert na jazz reny dia hoe mitendry standard moa zany le filazan'ny olona anazy. Reny zany be dia be moa dia le cover sy ny tariny. Reny le zany misy andoavana ao amin'ny dasiny sisa koa. Izay ny fantaniana voalohany. Dia ny faharoa le momba ny hoe radio na tele mandefa hira, ahoana ke ny fomba fatarany eo amin'izany isan'ny fréquence moa zany fandefasana zavatra anankiray sa hoe miankina amin'izay alefan'le radio sy tele na izay an'io fotsiny hoe zao nalefanay tao anatin'ny taona. Zany hoe ny fanazavana omeko ino le fanontaniana voalohany momba ny hira hoe cover sy ny resaka hoe concertna jazz. Raha ny tokony ho izy dia misy taratasy zay, raha ny tokony ho izy ary zay mihitsy no izy. Taratasy mangamanga tanora zay omeny eo amin'ny mpikarakara sy ny artista rehefa manao concert. Soratana tanteraka ao. Atoizako rehefa avy eo. Miarabantsika rehetra. Miaraba. Le tiako tenenina zany eto amintsika eto Madagasikara tokony mba asiana fandaharana fampianarana lalàna. Miantony dia zao. Tokony mihitsy. Resaka le polisy teo aloha voalohany indrindra, toute entité en exercice de sa fonction se doit de s'incliner aloha voalohany, se présenter. Ka raha ohatra izy polisy en tenue civile, tokony mampiseho badge. Hoe polisy hoe ty avary amin'ny anina zao momba anazy ny sisa. Faharoa manarakarak'izay nisy ny antso teo dia nisy ny resaka hoe alaina vidéo, alaina fahoronam-peo. Araka ny lalàna velona eto amintsika eto Madagasikara mbola voarara ny fakana sary masom-bahoaka. Io ngamba hibandy akamo ngamba izy afaka naporofon izay. Tokony ho izy zany amintsika eto Madagasikara ampianarina lalàna aloha manomboka any farany ambony hatrany amin'ny farany ambany fa tsisy ambony lalàna eto. Izay le tany-dalàna état de droit. Zay fotsiny le tiako tenenina fa dia mirahatra toerana mahafinaritra antsika rehetra kasitrahany ianao tona izay fanamarina mihitsy izay. Fantaniana hoe firy zany tena totalin'ny olona maty amin'ny zao raika amin'ny telopolo namen'ny PNGLC. Andraso aloha vetivety Larissa sarasara be samy manana ny isa zany le io manaheno mihitsy tena maro ny namana mpanao gazety misy milaza 220 no namony ainy misy samy manana faritra maro fa aleo aloha mba tsy sinitsiny
miainga amin'ny omen'ny PNGRC atsika zareo tsy na ny tena mikirakira isa marina hoe firy marina no hitany fa tsy midika zany hoe tsy marina ny ny izo isana dokam-barotra anankitelo izy. Visca, une batterie qui ne vous lâche pas. Visca, de 32 à 200 ampères. Il y en a pour tous les choix. Visca, profitez de la puissance qu'il apportera. Visca, t'inquiète, t'enverra partout où tu vas. Visca, à Tana comme au-delà. Sohid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batterie matanjaka be, mivarotra panneau solaire, skid solaire, batterie ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Manana olana amin'ny fitaovana momba ny herinaratra ve ianao sa te hanavao fotsiny? Hatramin'ny 25 volana febroary araroty ireo tolotra miavaka isaky ny vidy entana momba ny électricité, matériaux d'étanchéité, outillage ao amin'ny Bricolande, ampoule, appareillage électrique Ingelec, matériaux d'étanchéité Soudal. Ao amin'ny Bricolande, entana tsara kalitao, mateza no mora ampiasaina. Aratsy se hivoaka amin'izao fahavaratra zao dia midira ao amin'ny www.bricolande.mg dia aternay ny entanao. Tolotra misy fepetra. Bricolande, tout pour l'habitat. Misokatra ho anao hatrany itoerana fanaovana vaksiny miady amin'ny coronavirus ao amin'ny Centre Jumbo Scar Ankorondrano isaky ny zoma sy ny sabosy manomboka amin'ny 6 ka hatramin'ny 4 ora. Hitanao avokoa ireo karazana vaksiny misy eto amin'ny firenena: Janssen, AstraZeneca, Sinopharm ary Pfizer. Misokatra ihany koa ny fanaovana vaksiny fatra fanampiny araky ny vaksiny vitanao. Arovako ny tenako, arovako ny hafa. Madagasikara manamafy miady amin'ny coronavirus. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilé Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilé Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilé Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. RDJ am Siv Maraina. Odio, misy rivotra. Mifoka sigara rakoto mamonjy. Ranan'olona nidiran'ny rivotra. Azontsika tohizana ihany ny omta misy nanam-pifanavana aloha teo dia apiko kely le izy le nisy olona ny teny teo hoe CSA le any an-dafy fa eto amintsika koa misy équivalent an'ino zany dia ny DRM na ny direction de régulation des médias ao amin'ny ministère serasera sy ny kolontsaina zany no ahitana an'izy io. Anisan'ny hoe manara-maso ny hainao manjery ty le média tsy hoe radio rery fa eo ihany koa ny télé. Dia le nisy nanontany koa teo le YouTube koa la resa nisy nanontany iny hoe ahoana ny resaka mangalana volana iny. Re moa zany tafiditra anatin'ilay hoe copie privé dia ny fournisseur d'internet zany no anisan'ny hoe tomponantoka voalohany amin'ireny. Faramarina kely vetika fotsiny amin'ny valo sasaka hatramin'ny 6 ihany fidirana amin'ny vantana mbola misy miditra ihany le resaka YouTube sy CSA koa raha resaka le fandarana fa amin'ny valo sasaka hatramin'ny 6. Fanazavana afaka apiko raha izao zay aloha le dia tanjona apetraky ny eo amin'ny ahafahany maka ny vola na aiza io. Fantatritsika tsara fa ao anatin'ireny plateforme d'écoute rehetrarehetra misy playlist reny dia misy zoan'ny mpamorona mandeha amin'izy ireny. Ny resaka fandehanan'ny hira any amin'ny YouTube raha ny tena izy ny fieritreretako azy dia tokony misy apahambola ihany mihodina any izay tokony hitotona ao amin'ilay zoan'ny mpamorona rehefa avy eo. Fa ny lalana makeo no ezaka mbola ataony eo amin'ny dahary tsy izay akory ny tanjona farany indrindra fa mbola misy zavatra be dia be ohatra hoe resaka copie privé ao anatin'ny copie privé satria ohatra ny anay zao ohatra na nihira ny tarika ny omaly rehefa ataonay eny amin'ny baraoa dia nandoto eo amin'ny 5 alina teo izahay ho an'ny eo amin'ny daha fa io vola io dia ho an'ny Inaly Rakotofiringa, ho an'ny Rivo Ramandiamanana, ho an'ny Teraka, ho an'ny Nakarabe Manatsoa, ho an'ny Jérôme Marandry
io vola io dia arotsakay tokoa ary eo amikoa ny taratasy narotsahana an'le izy ny zavatra tiako ambara ao anatin'le izy dia izao hoe azo atao mihitsy ny mampifanatrika ny telotota raha tena ilaina zany hoe ny mpikarakara nandohan'ny vola ny eo midazana anao sy ny miaraka amin'le olona sy ny lista ny hira natao ohatra zay nanao réveillon teny amin'ny espace ny aina zao tamin'ny 2019 2020 dia misy listra misy dia misy Mike Brandt mihitsy ny lista nataoko dia aveo ny auteur an'le izy zany ohatra hoe Edy Marnay dia misy Edy Marnay mihitsy dia misoratra okana €1 ary iny rehefa lasa ao amin'ny eo midany dia mijanona foana iny ary mifandray ny eo midasy ny sasem dia lasa mankany amin'ny sasem ny vola iny rehefa aveo rehefa mandeha amin'ny azo atao ohatra zay fa ny fomba fampiarana an'le izy sy ny fomba fakana ny vola ny fomba fametrahana ny hery hoentina manazava amin'ny olona ara-tserasera sy ara-panerenany volana asane zany tena asa zany ary tsy mandehandeha ho azy le izy akory dia sakora goty ohatra mba teteny ale artista koa hoe mba tongafa mamonjy fivoriana sy andray rehefa misy andreny eo amin'ny eo midafa mavoatsika manko ny manakihana be rehefa aveo rehefa mba misy fanazavana sy amina atao tsy tonga mihitsy dia rehefa hitaky ny fokotany volapako rehefa aveo dia hoe fataizany nisy azy zany ka nenareo tsy hoe misafosafo loha efa ahoana izany bany akama fa tena zay raha tsy Yan Zelany namonjy fivoriana dia tsisy tadidiny roa amby valopolo araky ny taremarika nomeny ny fanam-baovaoty nameny ny filoha-lefitry ny assemblée nationale zany ny antenimieram-pirenena i Jean-Pierre Andriamatoa Jean-Pierre Razafy Tsiandrof dia any amin'ny faritry ny Kongo iny dia fatafakatra any amin'ny 2 amby 20 maty amin'izao tsika miteny zao zay zany aloha zany hoe tsy ofisialy zay taremarika zay fa ny solombavam-bahoaka zany efa mahita maro be no namony ainy nitondra takaika tamin'ny any fa le isa tonga eo amin'ny PNG tsy zany mety mbola tsy tonga daholo le isa zay mahatonga ana miteny hoe raisitsika le isa fa alao ny isa ofisialy dia miainga avy eo anivon'ny PNGLC mba ialana amin'ilay hoe fisavorovoroana amina vaovao sanatria hoe vaovao tsy marina zay mety mampiteraka fanazazina le izy ny manahirana amin'ilay isika vaovao tsy marina sy ny sisa dia izao ohatra ny fanazavako tamin'ny omaly 80 ny isa ofisialy amin'ny toerana mora nahazahoatserasera sy mora hita amin'ny kapobeny hoa satria ohatra nay kosa aloha zany dia nampianarin Rabetsitota demografy sy nampianarin'ny Rakotsafy resaka staty maty dia misy ny atao hoe extrapolation ny extrapolation zany azavaina tsotra amin'ny fomba tsotra fa raha ohatra ka misy tanan-dehibe anankiray dia misy olona 5,000 no nalaina nanaovana fitsapana dia misy 10 no voan'ny corona raha mahay maka an'le ampahan'olona atao fitsapana ny manam-pahaizana zany ka 10 no voan'ny corona ao anatin'ny 5,000 dia raha 10 hetsy zany ny isan'ny olona ao amin'le tanàna dia mazava ho azy fa 10 no voan'ny corona zay zany ny fanazavana tsotra indrindra azo omena ao anatin'ny tombana ka ny tombana amiko aloha bandekama diso any kely olona miteny fa nareo mamoaka zavatra ohatran'izao tenenina fotsiny hoe ohatra zany hoe tombanana fa mety olona any amin'ny 900 any mety tsy mbola hita popoka amin'ny ranotondraka fa ny chiffre officiel dia milaza fa eo amin'ny 20 eo ny tsy hita popoka misy olona ny tsy hita popoka mihitsy fa na hipopoka ara mbola tsy mahalala koa hoe tsy hita popoka izy ny popoka ohatra ny olona very moa le mba mila miteny rehefa hita io efa hita io rakota zavatra ohatran'izay ona tonga dia miovana resaka izy le mpanakano tsita zany popoky iny efa hita popoky efa hita efa nanao lirana ritsy mbazava ianao izy hoe marina la zao manarak'izay momba ny fampahalalam-baovao manaraka dia nilaza ny ministry ny fitsarana fa nampony moa zany fa tsy nilaza ny ministry ny fitsarana imbikery laza fa misokatra avy hatrany ny fanadihadiana mahakasika an'ireny resabe mandeha any anaty tambajotra serasera ireny ny amin'ny fanelezana tsao momba azy ny resaka fedimbarotra nisy feoan'olona 3 tao hoe miady varotra amina famoahan'olona any ampigadrana mandray sy ny sisa entitra ny ministry ny fitsarana fa tsy maintsy mandeha ny fanadihadiana mahakasika izay rehetra zay ny azoko raha zay na momba ny raharaha eo anivon'ny fitondrana misy raharaha tsy azonay resahana eto anivon'ny radio zay rakoty zany na misy vola mandeha dia le resako midato izy kely any fa manasa an'ireo artiste efa mpikambana ony sy maniry hiditra ao amin'ny amida
ho avy anoana le fitakiana zay hitantsika eo amin'ny Facebook eo amin'ny alakamisy zao manomboka amin'ny roa ratolakandro etsy amin'ny Solim Hotel Lanosy. Zay ny zavatra angatahana sy irina amintsika artista ao anatin'ny fahazavatsaina sy ny fahatsorana tanteraka amin'ny resaka ny zava-misy dia hoentintsika amin'ny mahazavakantotsika ny kantotsika sy ny resaka momba ny zoantsika ny resaka. Efa fantatra ihany ary efa fantatra mihitsy hatramin'izay fa zarazarain'ny vola isika artista tsisy zavatra hitarina be akory fa zava-misy akapobe zany resaka zany izay clan ny fiantso azy fa amin'ny akapobeny zany ny resaka zon'ny mpamorona dia mpamorona. Amin'ny akapobeny tena miankina amin'ny rondonao sy ny asa ataonao zany no tokony isian'ny zoanao any amin'ny fampiasan'ny olona ny zavatra ny forononao ka nandreraka anao. Ohatran'izay zany ny fototra ireran'ny resaka momba ny resaka hoe omta. Misy moa zany ny fifamoriana samihafa, ao ny syndicat-n'ny mpanakanto ao ireo izay efa nivory nandinika hoe ahoana satria efa manana n'izay fahafahana mivory sy manapa-kevitra izay ry zareo. Dia misy ange ny mpanakanto ange ohatra izy tsy hita izy tsy afaka hoe hivory sy hanome hevitra izy fa izy indray kosa efa trany am-boalohany ny teny hoe tena matoky ianareo zay zalahy ianareo mitarika sy manazava momba n'io resaka io fa misy kosa nefa ny sasany izay tsorona amin'ny resaka nandeha teto atsoiny alatsy tonga ampidiriny alatsy midiny omeny alatsy mandray rehefa aveo alahy miteny hoe tsy fantatro mihitsy momba n'izany akoho latsy naneno ohatran'izay le tsy efa vita tamin'ny varahana. Eto moa zany dia efa misy ny fampilazana ho antsika rehetra mpanakanto sy voahiditra na efa ao amin'ny motel ny fotoana motel datana amin'ny rapitso amin'ny alakamisy amin'ny roa ratolakandro amin'ny alakamisy folo raha ariva dia misy serasera mandeha indray dia misy fivorina indray ry an-trano vato modinika fa ivory koa ianona sy anona momba ny anona sy anona zay mpitranga matetika zavatra mpitranga matetika ry godara indray dia iantso andry Larissa sy Riantsa andeha ivory ny zavatra hafa indray nareo ka iry amin'ny geografia avaratra misy nareo ny ivory zay aloha ny ofisialy dia ny zahay eo amin'ny syndicat koa zany ivory atsoatsy syndicat ny fédération aloha eo ihany nipetraka eo akaikiny fa somary misy fizarazarana seza fa zaloha zany tsy tonga mivory fa za be vava be ahy. Ny fanontaniana maro izay mipetraka teo ary fanontaniana mipetraka matetika eto amin'ny rivotra isaky miresaka omda ohatra dia miditra amin'ny tsipiriany be dia be tsika manontany ary ny anina ohatran'izao dia izao koa ny zavatra azo atao ihany koa ohatra zany ianao zany manana restaurant na ohatra ianao manana radio ohatra ianao zany manana toerana fanaovana kabare dia izao misy olona ao anatin'io toeram-piasanao io ao anatin'io toerana fikirakirana ny zavakanto io ohatra izy hoe tale ara-javakanto izy ao amin'io toerana io ohatra tsotra zany ohatra hoe Escano akaiky resahana ohatra hoe Plaza ny resahana ohatra hoe Piment Café ny resahana ohatra hoe ny Andi Bypass resahana ohatra sy ny toerana samihafa ireny toerana ireny dia fantatritsika fa misy olona na izy directeur artistique na izy responsable des organisations artistiques an'ilay toerana reny olona ireny zany raha tokony ho izy ary tokony mihitsy ary tsy maintsy mandeha makeny amin'ny omda rehefa tonga amin'ny omda izy dia miaona amin'ny olona ao ny zavatra azoko resahana anareo sy tantaraina anareo amin'ny hoe mahakaiky eny omda na ihany koa na ny ekipa ao anatiny azy mahafinaritra mifandraisany ekipa ao amin'ny omda ny olona tena tonga dia mahafinaritra na iza rehefa tonga ao ianao dia mahita ny bandekama rehetrarehetra ao ianao mahita ny raha tiana liva sinsisa izy ataolo moa nareo le tsy le ao iny fa misy tadidika dia misy rangaha anankiray izay ohatra ny zompamorona izay misy ny anarany dia mandray anareo izy dia manazava satria nahoana adiditsika mikirakira sy mampiasa ny zavakanto ny mpanakanto koa no mandeha mangady vaovao anaovana ny zavatra tsara fa tsy hoe ka zay tsisy nanazava taminay fa zay ao manazava fa mba raiso le fanazavana ary le izy ao amin'ny omda ihany koa dia misy karazana site web zany an'ny omda klik fotsiny klik raha avako dia mitsofoka ao amin'ny omda ianao dia manazava izy ny ao anatiny ao zay ny akapoben-dresaka moa zany fa azo hitarina lavitra mihitsy iny fa zandray rehefa aveo dia te hiditra amin'ny fase à face ny éliminatoire coupe du monde ety Afrika.
Ny zavatra koatra hoe fa miresaka sport kely ihany dia aloha siana kely ihany a mahakasika an'ilay resaka barea ny Madagasikara latsaky ny 13 taona hanomana ny lalao fifanitsanana izay andrasana anjara amin'ny lalao olimpika izay atao amin'ny taona 2024. Misy fampivondronana izay ho tontosaina any Frantsany ho an'ireo boakely latsaky ny 13 taona ireo mazava ho azy. Misy teknisianina maromaro efa voatonona fa hitantana an'izay ekipa pireneny izay. Hatreto aloha zany raha ny fanazavana ofisialy dia efa misy fikambanana UFCFM misy toerana tsy diso mandray antanana ny fampivondronana ny fikarakarana an'io Justin misy andry monsieur Solo ohatrohatran'izay ao anatiny ao dia misy ihany koa ny teknisianina malagasy maromaro voatononao Malabary Yatsaralaikera Yatsaralaikera fantatry ny maro amindreo Yatsa Maradona voatonontononao ho an'ny eto toerana misy any Herbe izay anao ny fitiliana kaka tsy voatononao ahoana le bandy kely fa barialy any apita akasay le izy any Frantsa mihitsy aloha manomboka ny fampivondronana fa le rony tonga dia enjana anao lalao ara-paralahina amin'ny Cap Vert izy ireo dia amin'ny Comore amin'ny volana mars eo ny eo anivon'ny fédération malagasy ny baolina kitra mbola tsy rehefa atio dia FIFA no mibaiko izay efa mialany ny ady miditra FIFA dia ny fédération zany mbola tsy nahinom-baovao aloha mahakasika loatra n'izay resaka fampivondronana fa mino fa andeha izay zavatra hoe ahoana ny tena andraikitra ny fédération dia ahoana ny andraikitra reto mpikarakara nyreto ekipa pirenena fanantenana ireto zany andray an'izay fiomanana ho any amin'ny lalao olimpika izay tsara be ny fiomanana amin'ny resaka lalao olimpika isan'ny zavatra ilaina zany mba mandray anjara tafiditra qualifié any amin'izany lalao olimpika zany ho an'ny tontolon'ny baolina kitra fa averiko foana mila fandamina ny fotony aloha inona le fotony ineto anivon'ny tontolony mila idinana mihitsy io mila idinana le fandamina fotony mila alamina aloha dome eto amin'ny tanàna ho an'ny ray aman-dray fotony ainareo zany itoraka mafy tatabe manokom-bariny olona ny ao an-tanàna ka manjingina hitatabe eo farapatana vandrina i mamabe etsy tsy mipatana manoatra mamboatra bokotra hitatabe tsy nahita tao ka nanala ny volony raha tsy fanapaka i mamabe ka nahazo ny fotony zany mety zany oraka mafy kosa tsisy droit d'auteur zany nioraka mafy tatabe aoso bebe kalany ainareo ny farazany zany lasa ny saka ny loka zay tira misetaseta kosa zany avereny tatabe nioraka mafy tatabe aoso bebe ilay fitaovana nataonao inona fa tompana ny lelany tena zany fa tena zavatra misy zany tadidinareo tsara fa amin'ny westerna nahitana zany ny fiaratana taloha dia tsy mba lamina na areza zany fa antsopika misokatra zay izy dia rangitiny dia ino mba analana an'izay tsy metimety rehetra eo dia aza mihetsika morainy zay natonga raha tsy fanapaka i mamabe ka nahazo fotony marary nareo ka ty fa mbola tratran'izany kosa nakany ampanety dia tratra ny sofina nahazo ny sofina le izy kaika oay le ty mba sy resaka ono reto le resaka fanendana izy 67 resaka mihitsy maly ariva dia nisy nanome anazy zay vaovao zay maly ariva tsy afaky maly ariva hoe mba miantso ny mpitandro filaminana mba hijery an'iny aza tratra ariva dia aza mandeha rery amin'iny Andavamamba ampitany Senam Jirama tena oay le ny amin'ny rafozaka misy ifandraisana amin'ny lalana ratsy iny efa iny amin'ny rafozaka zany fa le Andavamamba le nisy fetek le Andavamamba le mbola be le kekany ary arapizany tsara moa zany fazalany io lala makany nosy be zany iny kosa aloha tsisy lalana ratsy iny le rika tsisy lalana ratsy fa iny koa tsy de tena iny ndray aloha tsy de tena le manomboka eo Andavamamba de Jirama mandalo fiango mbola misy lalana tsy ratsy any tsara fanjakany tsiny hitanao le iny
peflo iny Tiandray tsy misy ratsy nataon'le rony eo amin'ny lalamby ihany no tonga ratsy de hita kosady ireny eo amin'le lalamby Larisasy Miora ve fa mpinamana efa ely fa mitarika tena mbota iazy Larisa ihany no mioraka. Miora setra soa fa tsy zavatra matra Aoka mba tsy hanono anarana azafady. Zay tena eo lalambia eo apeflo le lalamby eo tsy haiko hoe izy ny tokony tompona ndraikitra ho antsona ny matarailina ve sa ny fivondronana ve sa ny aménagement ve sa ny travaux publics ve tsy fantatro fa de embouteillage eo tompoko lahy sy tompoko vavy raha miditra amin'ny fito anao de miala amin'ny 5 fa eo no misy embouteillage tena raha miditra amin'ny valo anao de aza miala mihitsy hita mihitsy tsika olona nitezan'ny Repoblika faharoa mbola mahatadidy foana le teny fivondronana nefa zao tiako antanina mpandeha maliny apitan'ny Senam iny aniza zany iny satria raha mbola eto amin'ny rond-point Repulus 5 mbola isotry iny tiako tena zany hoe 3e isotro no miandraikitra iny fa niny amin'ny Senam sy Andavamamby aniza misy anankiroa Anosy be iny ny polisy zany tenenao zany misy polisy roa eo misy polisy anankiroa ny anankiray eo isotra ny anankiray eo amin'ny Rakotovra ny anankiray Beflo fa mitondra an'io daholo ireo ieka zay mihitsy hoe za zao voatsika teny eo tokony mihetsika zany eo aniovan'ny Rakotovra ny polisy misy poste avancé misy vahoanga ohatra tsy dia misy polisy tsy eo akory fa ohatra ny atao akaiky kely atao akaiky ny boroapokotany izy moa le ty naran'le président fokotany matetika amin'ny télé zay zoky iny tokony mihetsika zany mandray fepetra mijery an'izany zavatra zany fa tena de ode ny Andavamamba indray zany ny any Peflo de ny Andavamamba Peflo no mandray fepetra amin'iny zay fa tokony fa za te hiteny aleo tsy mifampiandra an'izay marina hoe tsy fantatra ilay compétence territoriale hoe anjaran'izy raha hoe andrenao amin'ny da foana kosa ny tena tsy sa ina resaka reo zavatra za tsy nena fotsiny aza rehefa mba soloina ohatra mba maneky tena tiako tenenina mihitsy fa ny amin'ny da zany nakasariny Larisa ty aloha tadidio fa tsy nandray hoa ary tsy nandray resaka retirety ny mpanakanto raha tsy omda hatram'izay tsy izy fa tamin'ny andro roapolo taona tsisy inninna mba misy mafantapatatra ihany hoe zany hoe ho an'ny mponina eny efa fantapatra hoe ity izy ohatr'izao Larisa za manokana mahafantatra mpanendaka matahotra valifaty indray de zay koa aloha ny zavatra misy mahafantatra mpanendaka bandy mpanendaka eo amin'ny 67 anankiray aloha fantatro za efa misy fotoana miteny any bandy io sendra rehefa mifanao aloha sy arina amiko de miteny ampahatsora mihitsy hoe ory bandy akamako aleo ilamina aleo ilamina efa malala moa izy de miala moramora fotsiny courage ianao fa tsy fantatro hoe ho an'ny oloneny zany za zany raha sendra masoko fotsiny de miteny ampahatsorana hoe tena aleo ilamina fa ho an'ny tena ponina eny zany tokony mba miezaka fa matetika ny bandy hoe manendaka tsy le tena eo amin'le faritra fa bandy mandalo foana ny akabeazana bandy mandalondalo ohatr'izany andeha ny sasatsasany fara amin'ny akabeany teneko ny erika fotsiny zao natany za zany tena malala eo ampitany Senamany misy hôtely zay hoe na Lugaro zany mbola eo ty na Lugaro na Lugaro misy elakilasandro zay eo fa ny bandy mpamely eo dia salao tetezana avoany zany zay de ohatran'izany zao eny amin'ny tanàna tsoahana koa manko ane ao anatin'le hoe mitsoka tena ianao raha vao mitsofoka ianao de tsy hitanao izy de eo mba tena mba anareo mpanao reportage télé indray zalahy na le mpanao taxi brosinaina raha be arivony taloha ohatra hoe niaraka tamin'ny mpanendaka sy miteny teo za omena tsinao zay rehefa mahatratra andryle rony fa kalizy eo lasa azanay lasa ny tena mahatezitra na ny polisy ary moa zany sorena am'le izy satria manao ny asany zareo de alefa le any amin'ny fitsarana le olona de afaka roa andro izy miverina io izy de manjary lasa sorena satria zao nisy tranga tratra ambodiomby mihitsy le olona le bandy nangalatra tao amina tomobile anampitsara le tomobile anampitsara de tratra de natorony daholo ny namany de tonga teo amin'ny parquet tena ilako tsiny de mivoaka daholo zareo
donc raha mbola misy tia intervention ity de tsy manjary io za aloha zany hoe omdaho fa ny anah ataoko hoe zaho kambana amin'ny omdaho tratra ho aza lahy tratra zao mantsy tratra le mpangalatra tetisika zany nanao fisitona lakilosy ary mbola misitona lakilosy foana hoe mampitombo ny mpangalatra ity tsindrona zava-mahadomelona ity satria tena mitady vola zalahy tratra le bandy tratra mbodiomby tsisy hevitra tobila tsara le izy de rehefa tratra izy tao amin'ny polisy de niteneniny dao le reto avy ny namako de noentina daholo zalahy noentina tao amin'ny parquet zalahy de afaka ny arivan'iny zalahy ie ny arivan'iny zalahy iny zalahy iny zalahy misy lavatanana be lavatanana be mbola lavatanana noho le tompona automobile mbola ezaka be io zany atao amin'ny tanàna mbola ezaka be igoty aresahatsika momba an'io rehefa avy eo fa manja ngely esi be manja ho raha vao mijery tapokatonareo de sariny Rigobert Song ny tena zay le tenenina foana raha tiatsika ny tena androso de ny fanaran-dalàna no voalohany indrindra ka zao mantsy ny tena olana am'le hoe fanaran-dalàna tena mety amin'ny olona io ary manaraka ny olona ny olon-tsotra aloha tena manaraka lalàna fa ohatran'ny fitenin'le olona miantoka legioma eny an-tanàna zay kiprina mijery ny lavitra satria misy koa ny olona tokony anaraka ny lalàna tsy manaraka ny lalàna resaka legioma goatra fa manana fotoana amina tatsapamokatra mpamboly mihitsy rehefa avy eo za aloha zany efa niaro ny mpamboly sy ny tatsaha neny zareo zao alina no de misy fisasana izahay efa eo amin'ny tambohiny tsenany talata maty ny bisikileta miaraka amin'le legioma mba tsy alana maraina be loatra de efa misy miambony eo zany hoe nitolakandro malaladalaka ary le rony angamba de efa ateriny eo fa za tena za ampatsorana ny tenenako amin'ny fahalalako andry zareo ny tena tantsaha miroboka manongotra ny tena tantsaha manondraka ny tena tantsaha mandeha miava sy mandeha mijery ny arkovera mamelana iny le sary larisa ny tena tantsaha ny tena taoka de tsika tantsaha raha visavisaina ny faleovatena fifalima le misy akamona be ialao malakilaky kamilo fosare ialao malakilaky tikilikitikiliky kamilo fosare tsy manararoatra ny tena tantsaha zay nge le tena izy fa ireo mpiantoka za miteny anareo raha ohatra ka reny le vakivakitrano tamina resaka hetsika politika reny ny olona tena mikandra be tsy niazakazaka nandeha tsy voaray ako raha iandra le izy teo fa zafady mbola enoy ary farany vetivety alohan'ny idirany goty amin'ny fasafasy io rapitso manomboka androany sy rapitso ny andro fafito zay tokony totosaina tamin'ny alahady sy ny farany herinaritra eo an'ny Orange Pro League dia rampitso zany misy lalao be isan'ny miady be ry amin'ny LGK Plus Football Club eo amin'ny 3FB eny amin'ny bypass eny rampitso amin'ny LGK Plus sasany dao ary fasafasy andremo tena mila mitandrina tsara fotsiny mihitsy raha anaonao jeu de mots zany ho an'izay manontany any Raimbozy vao omaliny teo eno misy lay manao fa taiza foana foana olo Raimbozy tamin'ny herinandro koa izy teo foana fa le banimpanao kiraro ery an-tanàna ery makeo amin'le riako ohatran'ny makeo amin'ainareo fa maninona makeo amin'le mpanao kiraro satria kaiky le ry le mivarotra le witr de hoe efa elaela indray nareo tsy eno zay le fiteny efa elaela indray nareo tsy eno fa inona ny enonareo anao am'ireny radio reny nefa saso ohatra ka zay le manahira ny resaka kitra dia ho avy izao ny fifanatrehana eo amin'ny fiakarana anao coupe du monde avy ety Afrika ka de omena kely fotsiny aloha de tonga de tononoko avy hatrany fotsiny ana ny resaka pronostika Egypte Sénégal afaka amin'izay monde Egypte no alaiko amin'ny Egypte Sénégal satria ry manefa mba nahazo coupe d'Afrique raha afaka amin'izay Cameroun sy Algérie aloko andeha Cameroun aleo maka Cameroun satria mendrika azy de andeha ho any amin'ny coupe du monde mahafinaritra io équipe Cameroun io inona Ghana mandeha inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora,
Francis Thibault ny fandarana nefa dia tsika alonjafy zay mareva iny zay manatolo alatsinainy taratana lavilaka misy masaboty manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra tsy mandeha amin'ny zeloniny fa tianareo foana e mahasana ny tontolo-piainanao